Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Arainao miala finainy hatramin'ny zoma isaky ny amin'ny sivy ora sasany alina eto amin'ny pejy Andramboka Izaho Akiradio. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Apokalipsy 1:20 ny andininy faharoa. Ary nahita aho fa indro ny tanàna masina ny Jerosalema vaovao midina avy any an-danitra tamin'Andriamanitra, voahomana tahaka ny ampakarina efa miaina eo amin'ny vadiny. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Arainao miala sinainy hatramin'ny zoma isaky ny amin'ny sivy ora sasany alina eto amin'ny pejy Andramboka Izaho Akiradio. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Arainao miala sinainy hatramin'ny zoma isaky ny amin'ny sivy ora sasany alina eto amin'ny pejy Andramboka Izaho Akiradio. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Apokalipsy 1:20 ny andininy faharoa. Ary nahita aho fa indro ny tanàna masina ny Jerosalema vaovao midina avy any an-danitra tamin'Andriamanitra, voahomana tahaka ny ampakarina efa miaina eo amin'ny vadiny. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Arainao miala sinainy hatramin'ny zoma isaky ny amin'ny sivy ora sasany alina eto amin'ny pejy Andramboka Izaho Akiradio. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Arainao miala sinainy hatramin'ny zoma isaky ny amin'ny sivy ora sasany alina eto amin'ny pejy Andramboka Izaho Akiradio. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Apokalipsy 1:20 ny andininy faharoa. Ary nahita aho fa indro ny tanàna masina ny Jerosalema vaovao midina avy any an-danitra tamin'Andriamanitra, voahomana tahaka ny ampakarina efa miaina eo amin'ny vadiny. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Arainao miala sinainy hatramin'ny zoma isaky ny amin'ny sivy ora sasany alina eto amin'ny pejy Andramboka Izaho Akiradio. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Alleluia. Amin'ny fifaliana lehibe indray ary lasana babalana eo amintsika amin'izao fotoana izao Falibenay tena miarabanao eto androany tonga eto amin'izao fandarana vavaka fiambenana zay raha amin'ny fandarana Andramboka Izaho ny Akiradio ary ny mpikambana ato anatin'ny groupe izay maharesy izay miaraka aminay isan'andro manatotosa an'izao fandarana izao. Tahiny tompontsika rehetrarehetra Falibeny tena mihaona aminao eto matoky sy mino fa ifampahireto indretsika amin'ity androany ity raha lasana bavy malala. Raha tonga eto ianao androany dia teteny aminao hoe tsy kisendrasendra koa nahatongavanao eto fa tena misy raha ilan'ny tompo anao. Alleluia. Tena resy lahatra amin'izany ary matoky fa fotoana iray ho tsarovanao ty androany ity mety kiondalina iray eo amin'ny fiainanao mihitsy ka teteny aminao hoe rehefa mahatonga eto ianao dia araroto izao fotoana izao. Araroto fa tsy ny olona rehetra no mahita tenin'Andriamanitra raha alohan'ny atory izany. Misy olona alohan'ny atory tratran'ny raritra-po, mahazo teny marary, mahazo teny mahery. Ianao alohan'ny atory mahazo teny mamy. Alleluia. Ka dia izay ny teneniko anao araroty izao fahasoavana lehibe izao maretatra amin'ny farany adinay sasany raha antsika eto inova fa adinay sasany hanovan'ny fiainanao ampahery anao tsy ho adinay sasany verimaina fotsiny akory fa hitona fahasoavana amin'ny fiainanao. Tahiny tompo ko Daniela ihany koa izay niditra voalohany tetika isika moa izay miditra voalohany dia mila antsika tsodrano mahafinaritra be. Tahiny tompo ko Daniela ity nitsodranonao amin'ny bokin-Jeremia 1:20 raha nabavy
Kodanela nareo any Koety, Arabia Saodita, any Chine, any Madagasikara ary any Madagasikara. Alleluia. Jeremia 3:5-10 ny tenin'Andriamanitra aminao androany ranabavy Kodanela manao hoe izao no lazain'i Jehovah, indro hisolo vavanao amin'ny adinao sady anao famaliana ho anao ary horitiko ny ranomasiny sy ataoko tankina ny loharanony. Ny ranomasina izy sy ny loharanony izy moa zany na ny fahavalonao. Ino ny tenin'Andriamanitra? Hisolo vavanao amin'ny adinao sady anao famaliana ho anao. Tsy mila mamaly akory ianao fa Jehovah ny anao famaliana amin'izay endrika favaly rehetra eo amin'ny fiainanao. Tahiny tompo raha izao mponona fa no anao zany tsotra zany nabavy Kodanela. Kodanela moa ao Belzika, razana Sylvie manarakaraka azy ao Arabia Saodita. Tahiny Jesosy na Viny Somakriny na Koety, Emy Manambotso France, Rosemine France, Miriam Andriamalala Madagasikara, Erika France. Tahiny Jesosy Tina Rakotoarizaka France, Ginara Andrinasolo Chine, Bertsava Koety, Soameva France, Marie-Jo États-Unis, Angèle Pagès France, Aingoirina Andrinasolo France, Koda Léonie Arabia Saodita, Tsiry Amboaramiel France, Anitra Clarisse France Madagasikara, Yama Koety, Marie Hortensine Koety, Bartel Madagasikara, Marie Angela Madagasikara, Sarindra Raingo Madagasikara. Tahiny Jesosy Jesosy Mpandresy Madagasikara. Tahiny tompony Asela MV France, Mikael Andriamalala Madagasikara. Tahiny Jesosy Mampionina France, Razana Monika Koety, Ando Andry France, Nasimi Koety, Andolina Suizelle Suisse na Rantalina Marisalina Madagasikara. Kadaka Malala France, Tonga Soa, Sika Menakavy maretatra amin'ny farany daholo. Faly be mahita anareo ary Kalajo, Mimalinina, Chine moa izay tsy diso tahiny tompontsika rehetrarehetra maretatra amin'ny farany ary samy mahazo hery isika menakavy. Alleluia. Milohan'ny zany rehetra aloha dolo isika hivavaka. Tahiny tompo rahalahy asany apôstôly Madagasikara, Andrasika Baptiste France, tonga soatsika rehetrarehetra. Andao aloha tsika aloha ametraka ty fotoana ty mpiara-tanin'Andriamanitra. Andao ampandrotsika nanabavitsika Soameva avy eto France, izy no itorizika anaty bavaka fanomboana androany. Tahiny tompo nanabavy Soameva, anao ny fitenenana. Mankasitraka pastera nanome fitenenana. Tahiny Jesosy atsika mianakafy, tahiny Jesosy pastera, mbola faly miarahaba atsika rehetra natratra zao fandaharana andamoka zao miaraka mivavaka fiambenana. Iaraka vavaka atsika metraka zao fotoana izao ampiara-tanin'Andriamanitra. Iaraka vavaka atsika. Jehovah Andriamanitra tompony sabata, rainay mandrakizay ianao. Rainay tokoa anao Jehovah Andriamanitra faharintany sy namorona izao tontolo izao. Jehovah Andriamanitra anakinanay izao fotoana izao anao. Ka mangataka aminao zay Jehovah Andriamanitra. Ny teny izay avoakan'ny mpanomponao eto, izay teny famelabelarana ety pastera eto Jehovah Andriamanitra, ataonao ho sabatra roa lela amotipotika ny ratsy rehetra nampony tsirairay avy. Ataonao afony fanahy masina ndoro ny asan'ny maizina rehetra nampony tsirairay avy Jehovah Andriamanitra. Saotranao koa za Jehovah Andriamanitra fa ny ranao masina Jesosy Kristy tompo, andrakitra ny connexion eto. Andrakitra connexion manomboka amin'ny foibenana amin'ny pastera ka isa-tokantrano amin'ny telefona sy fitaovana rehetra izay ampiasan'ny tsirairay avy. Saotra deranao Jehovah Andriamanitra, misandrata eto anao Jehovah Andriamanitra, ny fonao malemy, fonao be fitiavana isandratra eto Jehovah Andriamanitra. Anao Jesosy Kristy tompo isandratra eto, anao ry fanahy masina pahery ny tsirairay avy. Izay rehetra tsy asan'ny tananao Jesosy Kristy tompo, dorako amin'ny afony faminay masina, rontoko amin'ny farimy rehetra avy tsy nanketsana pahefana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo sabata izany. Saotra koa Jesosy malala, misaotra koa Jehovah Andriamanitra ray amin'izay rehetra manandratra ny anaranao sy ny hatsaranao, izay mijoro vavolombelona isan'andro manoratra ny témoignage Jehovah Andriamanitra, ahita fahagagana isan'andro avy aminao tompony malala, satria manandratra ny anaranao masina. Amonjy izay ianao Jehovah Andriamanitra, satria tianay ianao Jehovah Andriamanitra, izany nandratanay isan'andro ny anaranao ity Jesosy malala. Misaotra
ohatra dera voninahitra Jehovandriamanitra ampahitanao fitahiana matetika fa soavana mirotsika isan'andro. Mankasitrika mankatelina tomporay malala tsara indrindra anao reriany dera sy voninahitra anay kosa Jehovandriamanitra fitahiana valim-bavaka. Alleluia. Amen. Alleluia. Mankasitraka indrindra ny ranabavy Soamevitsika tamin'izay vavaka mamy izay metiny tamintsika teto izay. Alleluia. Andriamanitra ane hamaly fitianao dia mitombo-ositra dia mitombo fahasoavana hatrany hatrany. Alleluia. Dia tahiny tomposika menakavy izany mbola tsy narabeky tao ambony tao. Tahiny Jesosy sady efa nomboka nandeha teo moa ny animation amin'ny herinandro ity moa tamin'ny herinandro teo dia ny groupe Balsam groupe 5 nandray anjara tamin'ny groupe izay maresy misy groupe anankifito, misy olona eo amin'ny 9 na 7 eo isaky ny groupe dia ireo hitanareo mandray anjara ka efa isan-kerinandro zao dia tamin'ny herinandro teo dia ny groupe 5 Balsam no nandray anjara dia amin'ity indray groupe 6 manana ny anarana hoe Kérubim. Alleluia. dia hitanareo ny animation andry zareo ndreka mba jerentsika kely ny animation ahafantarantsika andry zavy moa zany groupe mahafinaritra kely mantsy le animation le ahitana andry zareo. Alleluia. toke présentena aminareo aloha ny groupe andray anjara amin'ity semaine ity. Reo zareo mahafinaritra kely ery le animation reo ny groupe 6 izy fito mianada, izy fito mirahavavy moa zany. Fontaine lalana Irina présenté koatr'izao foana isaky ny latsinainy dia amin'izay Marie Angela any Madagasikara moa Fontaine lalana Irina France, Soameva France, lazana Monique Mariette Koweïty, Mami Koweïty, Marina Tiana Canada, Yama Koweïty. Alleluia. Reo ny mpandray anjara reo zareo groupe 6 Kérubim raha isika ampite ahafantanana be ampahaizantsika azy reo reo zany no mandray anjara reo daholo indray no henonareo mandritra ny terinandro ity. Alleluia. dia anjaranareo no rehefa niarina any asitsika litareo ny avy mandeha toerana anankiray nareo dia asiana noty kely, asiana nanahoana ny fahinonareo ny toritenyreo na nome fahafapoanareo ve ny verset netiny zareo na pahiranareo ve ny toriteny. Alleluia. efa pahirizantsika amin'ny zareo reo. Alleluia. lao ataontsika zany rehefa niarina any. Mahafinaritra be le animation bravo ny groupe 6 fa tsara be le animation anareo, tsara be le présentation, mahafinaritra amin'ny maso be mijery an'izy, mahafinaritra. Tsiry amboaramela lanitra Clarisse Madagasikara, Yamodila Koweïty, Marie Hortensine Koweïty, Sarindra Raingo Madagasikara, Jesosy Mpandresy Madagasikara, sisan'izay dia efa narabaiko daholo angamba. Alleluia. Sisy olona Godanela, Niana Mainso Italie, Asiny Apôstôly Madagasikara, André Anjafiniasina Madagasikara, Lovelitina France, Mbory Gilda Koweïty, Artisanat de Madagascar, Lina France, Tsiry Amboaramela France efa voateniko teo, Fabirazana Kandava Koweïty, Tonga Soa iza koa izay mbola tsy voatonika azy sisa notononiko efa voatonina atao rehefa narehetrarehetra daholo ihany teo. Alleluia. Alleluia. Filanarakoto France, Thierry Ralbenja France, Tonga Soa isika menakavy eno iritsika melo nidiritsika amin'ny tenin'Andriamanitra dia eno iritsika. Alleluia. Alohan'izay aloha dia hijoro vavolombelontsika. Inona no azonao ambara androany, inona no fahasoavan'Andriamanitra azonao tantaraina hanomezantsika voninahitra n'Andriamanitra satria dia fahazarantsika isaky ny hanomboka ny fandaharana dia tsy maintsy
anandratr'Andriamanitra eto lotsika inona ary ny zavatra nataon'Andriamanitra tamin'ny fiainanao androany. Ny anahy dia zavatra anankiroa no tiako hijorona vavolombelona. Voalohany indrindra, androany moa ny brevet aty an-davy manomboka androany, ka ny zanakay faharoa ny vaviaivo dia manao brevet finoana. Dia voninahitra n'Andriamanitra fa rehefa tonga ny hariva dia tahaka ny mahazatra ihany. Nanahoana izy fa tena nety be mihitsy ilay izy papa sy maman izy tena haiko daholo ny zavatra natao tany. Nametrahan-tanana izy omaly hariva alohan'ny hiarika fanadinana, nametrahan-tanana dia nangatahana ny fahiratan-tsaina, fanahy masina mitondra fahiratan-tsaina hidinao aminy, dia aleloia izy fa nety be mihitsy ny fanadinana natao. Aleloia, dia miandrandra fahafahana ara-dalàna ho an'i Jesosy ny voninahitra sahady. Fa ataovy takan'efa nandray ozy ny tena hoe zay dia efa mandray sahady fa efa afaka fanadinana ireo zanakay anankiroa na nanala baka na nanala brevet. Aleloia, zay ny finoana aty anatinay ho an'Andriamanitra ny voninahitra. Ny faharoa hijoroko vavolombelona dia tiako ny tsika moa amin'ny herin'ny zoma tsika dia mitsahatra aloha ny fandarantsika dia miala sasatra kely. Ny tena zavatra hisoroko an'Andriamanitra ry havana dia izao, rehefa nivoaka ny congé-ny mampionina tany amin'ny tamin'ny volana marsa, février marsa tany, hoe amin'ny daty io koa dia nangataka tao am-piasana mba raha ny tena marina zany amin'ity volana juillet ity moa manomboka amin'ny tapatapaky ny volana juillet dia hotanterahana eto France eto ny Jeux olympiques 2024 Paris 2024, ary ezana be ny fanomanana an'io, ary ny fiasananay dia anisany mandray anjara mivantana. Ary izay vao nanomboka tany amin'ny tamin'ny 2023 tany dia efa niomana ary efa nomanina ny mpiasa rehetra fa na dia fakana fandehanana vakansa ary ny volana juillet dia mety hiova amin'ity taona ity noho ny Jeux olympiques izay tsy maintsy andraisana anjara, tsy maintsy andehanan'ny asa. Efa hoy aho hoe tena enjakenjana zany ny andro congéako amin'ity taona ity, satria tsy afaka ilany efa nomanina herintaona mialoha zay ny amin'ny volana juillet hoe tsy afaka ny mandeha congé, tsy afaka mandeha vakansa, tsy afaka maka ny congé an'izany satria volana juillet mihitsy ny andro dia miova zany ny misy taminay zao mpiara-miasa aminay nalaina aloha be mihitsy ny azy ny vakansa. Efa tamin'ny volana mai dia efa nandeha vakansa ohatr'izany. Zany efa zany dia tena mba tena izy moa tsy mba ho tia araka mivady aman-janany dia mba naniry zany hoe Jesosy mba aoka ho mba na dia volana juillet aza ho ny Jeux olympiques izay tsy azo ialana, événement national international, dia zaho mba te handeha miara-mitsahatra mivadiko mba ahafahana mianakavy mandeha vakansa. Voninahitra n'Andriamanitra fa rehefa niteny ahako nialohavan'ny vavaka, aleloia, dia nametraka tamin'ny chefko ny fangatahako fametrahako congé ry havana tamin'ny volana mai sa volana avril, dia nametraka taminy ny 12 juillet hatramin'ny 12 août takaneny mampionina. Dia somary aminay no izy tena ahoana ary zany datinao zany ozy izy. Za moa tsy teny firy fa dia ozy io mba efa daty mba tena iarahana mianakavy kely dia mba napetraka ihany, sahako ihany nametraka an'ilay izy, ary tena mitotona ao anatin'ny fotoanan'ny Jeux olympiques mihitsy ny congé nalaiko. Voninahitra n'Andriamanitra fa mivoaka avy any amin'ny direction ny fankatoavana azoko soamatsara ny congéako, mitovy ny congé any amin'ny vady andeha soamatsara izay mianakavy kely mba hiara sasatra miaraka kely amin'ny fianakaviana takanisa taona. Zava-dehibe zany misy mpiara-miasa aminay tsy afa-miala, betsaka ny tsy afa-miala, ny sasany naka congé mialoha, ny sasany ao aoriana, fa tsy misy mihitsy hoe amin'io volana juillet io. Nefa dia teneniko anao fa tena anisan'ny misasako tena tokony ao anaty tokony hiasa mihitsy ary tena be asa be mihitsy ary ny tokony izy. Fa na dia efa herintaona mialoha ary zany napetraka dia hozy izy Jehovah hoe ao fa karakaraiko, aleloia. Dia faly dia androany vao mijoro vavolombelona amin'izay satria efa manakaiky moa ny fandehanana miala sasatra. Dia zay ny fijona vavolombelonako. Inona ary ny any aminao anjaranao zao fa andao alefantsika aloha tiritiny zany te hampahery anao zay tonga eto androany. Ozy izy ianao hoe mety manana problème be tena tsy milamina ny fiainako, tena tsy tiako intsony izay atao,
dia misy hira anankiray zay ny none tamin'ny hariva teo mahafinaritra be le hira zao le ohatratra zao nyton'le hira manao hoe raha kivikivy ianao raha mandalo ady ianao tsy salama ianao reraka ianao zao fotsiny teniko aminao avy aloha za iresakanao any jesosy aloha za iresakanao momba any jesosy zay fotsiny ny angatahako aminao dia zao anatin'ity fandarana ity avy aloha fotsiny ahako hitory aminao any jesosy androany alleloia zay fotsiny angatahako aminao dia ho hitanao hoe inona no mety vokatra izany satsika iresaka any jesosy andaotsika tena nao an'tirity androany amin'ny fifaliana be dia atolotra antsika mpitiavana mihitsy tirity ho an'andriamanitra amin'ny voninahitra meno finaritra dia hiaino tolotentsika rehefa famaky fitsona durante anakku italiana tutta in massiva latina hitti sei rafapu era io di pudeni ti ho fusa nada niani yadala simbarandini kinapara azamsoti itakuni la sara gai suraku ascuri famosena cautanaku ifiki shamna salve socialamna nainurai sewansiainaku ifiki shamna salve socialamna jabangamana kizainu jabanwana Apurava bituku fora kai saja suri famose madocha in panjesi sama tabu madera yeruka siwa saru nani famuta nisita kani fanani afaika itakuri la lansara kai suraku ascuri famosena cautanaku ifiki shamna salve socialamna lainurai sewansiainaku ifiki shamna salve socialamna jabangamada kizainu jabanwana ifiki shamna salve socialamna lainurai sewansiainaku ifiki shamna salve socialamna jabangamada kizainu jabanwana Sogno ti succede, dai che sarà fallita, sia l'arte che se ova l'ugenza, sia una zavamante. E da pure la lanzara, dai sulla tu, ascuri famosena, cautanaku. Ifiki shamna salve socialamna lainurai sewansiainaku ifiki shamna salve socialamna jabangamada kizainu jabanwana ifiki shamna salve socialamna lainurai sewansiainaku ifiki
Halleluja. Sotra n'Andriamanitra tena tiako iniriny, tiako be koa iniriny. Atsarovana ny ranabavy Rosemina moa iny fa izy no nitondra ny iniriny hiditra teto voalohany. Variana mihitsy any tan'izay iry izay nangatahany tamin'ilay azabata izay ao anaty fideranany arivo anaty zomy izay. Hafa ho aza niry izany a. Ohatran'ny somary zokizoky izay ilay hira fa tena mahafinaritra. Tsara be ny rythme dia tsara be koa ny tonony a. Mahafinaritra dia somary tsara be koa ilay teny-paritra kely ilay anaovany azy. Mahafinaritra tsara ny tompo a. Inona ary nataon'Andriamanitra tamin'ny fiainanareo. Hoy izy tsiry amboara-mielona hoe sady misaotra anareo sady a. Misaotra an'Andriamanitra lehibe fa nahatratra ny volana vaovao. Salama tsara izay mianakavy. Faly ihany koa satria nahatratra ny tsingeritaona ny mamako. Misaotra an' Jesosy a satria mbola eo mama sady tahiny mandrakariva. Alleluia. Andao hiraba ny mamany ranabavy Nambinatsika. Andao hiraba azy a, hirary soa azy amin'izao anniversaire an'izao fa zava-dehibe ny trapahavelomana. Sady miraba antsika rehetra toa nahatratra ny volana fahafito. Volana fahafito amin'ny taona. Halleluia. Mba ho volana fitsarana ho anao any ity volana ity. Ny andro fahafito moa haitsika tsara fa isan'ny fiafarana, isan'ny fitsarana. Dia ny ahy zany mitsotra aminareo hoe ity volana jolay ity a ho volana fitsarana. Tsisy sady mihitsy ianao amin'ity volana ity. Tsisy fifandirana mihitsy nareo atokantrano. Tsisy problème mihitsy ianao any amin'ny asa aman-draharaha. Tsisy problème mihitsy ianao fifandraisanao amin'ny fiarahamonina sy ny asa aman-draharaha izay ataonao. Fa tena ho volana fitsarana tahaka ny tamin'ny andron'ny Solomona dia tsy nisy ady mihitsy ny avy amin'ny manodidina azy. Tsisy ady mihitsy manodidina fa tena ho volana fitsarana ho azo anao anie ity volana jolay ity. Halleluia. Tapitra aloha ny ady. Tapitra aloha ny adi-tsaina sy ny zavatra rehetra fa tena mba hoe tena fitsarana ho anao ity volana juillet ity. Halleluia. Amen. Misaotra Nambina. Dia raha ny mamany Nambina tsika mpanao anniversaire na mama dia ho tahin'ny tompo an-trany a. Dia Andriamanitra tanteraka izay irin'ny fonao anie. Amen. Dia tahin'Andriamanitra mbola haritra ela, mbola hiraba anniversaire anao mandritra ny fotoana ela mihitsy ny Nambina mianakavy a. Sady omeny fahasalamana fa tsy hoe ela velona fotsiny nefa marary. Amen. Nasimi. Efa fijona vavim-bela zao mba tiako a. Aiko raha Joelson Madagasikara tonga soa aloha. Alleluia. Ozy izy Rosemina voninahitry n'Andriamanitra misaotra an'i Jesosy koa izy fa hoy Roanina fanety be ny fanadinana izay nataony. Alleluia. Tsara Jesosy. Ny ana mainso. Alleluia. Jehova vavim-belona ry havana. Fa raha namonjy borao tany amin'ny MPS ao androany dia nisosasosa daholo ny zavatra natao tany, ny zavatra rehetra efa napetraka teo am-pelatanan'Andriamanitra. Alleluia. Nderan'i Jehova sady faly eo am-poko. Mirindra tanteraka nga ny tontolo androko rehetra. Halleluia. Amen. Tsara Jesosy. Mahafinaritra izany. Ozy izy Bartele misaotra an'Andriamanitra fa afaka manaraka fa afaka fiombenana androany a. Akasitrahana feno koa ny fitsimbinany androany fa salama tsara tsy manahy. Voninahitra ho azy ambony indrindra. Amen. Kodany lahy. Alleluia. Misaotra an'Andriamanitra izy mbola nomeny tombonandro fahavelomana sady nandalo dimanche nafinaritra sady salama tsara ny fianakaviana ny mata dia voninahitra an'Andriamanitra rery ihany. Alleluia. Amen. Misaotra kodany lahy. Misaotra an'Andriamanitra izy mamifa nalaminy tsara ny asako sy sady feno fahasalamana voninahitra ny ho an'i Jehova rery ihany. Amen. Ozy izy soa veteran Jesosy malava vita soma tsara ny journée sy ny asa androany dia mbo olana azo volana vaovao. Alleluia. Amen. Soa ny hira izay izy anira azy. Eo mba soraty kely eo Nora no mira azy dia no niteran'ilay hira. Alors ry Todo Ser Mampina ny tena azy Ser Jonathan fa zareo nanao ny mpanao tohin-kira ato amintsika eto moa dia ry zareo izay tsy ino ny tena clipin'ilay izy fa io moa izany dia efa anatin'ny tafiditra anatin'ilay clip ataony Jonathan Stojo
ilay mamadika ny hira ho asiana tombokira izay efa fataontsika matetika eto miaraka amin'ny mampiona hatramin'izay moa dia nora lalantsara misaotra ny tojo mitondra n'ilay fanazavana za mbola ilay tombokira tsy tadidiko daholo ny titre ny hira. Alleluia. Zay za manambotsoa Godrina Rodriguez Arabie Saoudite tonga soa izay ilay misaotra ny Jesosy fa mbola notahinao ny ankonako manontolo raha napetrako teo tananao zany tamin'ny maraina notahinao ny asa mandrarana mbola narovanao zay mbola mino fahasalamana ihany koa. Alleluia. Voninahitra teo anao rery ihany. Alleluia. Amen. Tsara zany izany izy Bartel mamiko loatra tena mamy iny. Misaotra ny Charline koa tsara izy ny Charline ny hira mampahery be eo izy sarindra rahaingo. Alleluia. Tenena Jesosy izay Godrina Rodriguez mbola velon'aina natratra zao volana vaovao nomen'ny tompo zao atsika indray dia misaotra n'Andriamanitra reveo vita soma tsara ny asa izay natao nomen'i Jesosy hery sy tanjaka ary fahasalamana. Alleluia. Amen. Misaotra betsaka. Isaona Andriamanitra fa nilamina ny zavatra nataoko rehetra androany izy marina ty anahy. Alleluia. Amen. Ozy izy lina hoe Alleluia. Tena misaotra n'Andriamanitra reveo fa tena nanao surprise lehibe ho ahy izy omaly fa dia tena tsara ny tsena efa ela ny tsy nahita ny toy izany. Alleluia. Tenena Jesosy tsy adiniko koa misaotra azy fa mbola nahatratra ny volana vaovao zao indray sady dia mbola salama tsara izay mianakavy vita soma tsara koa ny ady tsy ny andraikitra rehetra androany. Alleluia. Ho azo irany ny voninahitra mandrakizay. Alleluia. Amen. Misaotra lina in Jesosy pasteur mbola tiako foana iny irino izy Rosemina. Alleluia. Rosemina misaotra anao. Amen. Misaotra mitsaotra mamy ho azy pasteur misaotra ny rehetra ihany koa. Alleluia. Tsisy sorana fa dia ela velona neneny misaotra nareo fiarabana azy. Alleluia. Misaotra ny tompo voarin'Andriamanitra androany izy Berta fe fahasalamana mba hoe vaovao kely Berta tamin'ilay resakitsika maleriviany azafady anaty MP hany azafady mba maniry andre vaovao raha mety Berta sava izy koa mbola tsy niteny fiarabanany maman'ny Charline daholo no entsika maman'ny nambinina. Alleluia. Iny Jesosy aritsika rehetrarehetra. Zay Noely $100 aiza ny tojo ny vitrany vavily zany fa tsy hitako nge zany andro tsy mety voavaky le izy ry tojo lasoloha mialatsiny ny tontolo androko androany izy tojo aty amin'ny telefona le izy voavaky fa mialatsiny tojo ny tontolo androko androany izy tojo dia isaorako an'izao fa tena nilamina sy natratra fandarina tsara na dia somary nandeha lavitra aza ny lalana dia ohatrany nanidin'izany nisy accident teny an-dalana fa za isaorako an' Jesosy tonga soma tsara dia ny faharoa isaorako azy fa nahazo cadeau mari-pakasitrahana tamin'ny olona renesako za. Alleluia. Tenena Jesosy fa andromany foana koa izay tapataona voalohany zay mbola tsy niverin-dalana fa dia fikitra mandrakizay arak'ilay hira teo. Alleluia. Amen. Tsara Jesosy. Amen. Misaotra betsaka an'i Jesosy fa nilamina tsara tontolo andro $100 fa tsapako fa tena niaro Andriamanitra voninahitro n'Andriamanitra rery ihany. Alleluia. Amen. Izy fahabilazana kadapa hoe voninahitro n'Andriamanitra rery ihany fa mbola nitafian'Andriamanitra ny voninahiny hery sy tanjaka fahasalamana arovany tamin'ny loza maro samihafa nahatratra zao volana vaovao izao. Isaona lehibe ny tompo tamin'ny fiarovana sy ny fitantanany Amen. Misaotra Jesosy ihany koa fa nampahitany fititanatrehany patron koa matetika izy ireo mitsapatsapa za amin'ny resaka vola sy volamena petrapetraka ireo matetika latsaka ry zareo akeko dia vola be fa alaiko le vola dia meko an'zareo fa imbetsika zareo manao an'izany tamiko fa tsisy banga amin'ny vola fa albe zareo lasa mahita fity amin'zareo za omaly nineka sofera hividy zavatra zay fa nampidiriny patronko volako fa narainy tamin'ny volanazy le valim-pity zany mitohiza foana ny fahamarinanareo any amin'ny tany asanareo any fa azahoana valim-pity reny. Alleluia.
raiky jesosy mbola natratra zao volana vavao zay erika izay menakavy sady narovany tao ambandirany amen. Aleluia dia ny jesosy fa nilamina ny zavatra rehetra matsiro be foana hono ny sakafo na dia rotoroto azy ary tena mahafinaritra miara-miasa mipiasa vao manaraka tsara izay atoro azy sady hinga be miasa voninahitro n'Andriamanitra izany. Aleluia amen. Tsara Jesosy. Tiako misy fizona volombelona anankiray teneniko anareo tamin'ny sabata teo ry havana taty aminay taty amin'ny faritra misy anay dia nisy tempête tena ngeza tena nahery vaika be mihitsy gaga be zay fa vita ny sabata dia nivoaka ny trano nisy toerana kely somary nalehako izay dia gaga be efa avo be ny olona tato atokotany tato ianao zany tena ao anaty ato an-trano zay rehefa sabata tena tsy mahita ny atokotany azy midy ny trano tena hoe maraina manomboka mivalo vao mifoa vao ampandriana dia midina dia manao asan'Andriamanitra mivalo miditra amin'ny commencement krisy famotinana ny toroteny dia mitohy amin'ny commencement anaty zoom dia tonga dia mitohy anatin'ny fitoam-bavaka dia vita izay vita ny toroteny dia tonga ny fiderana anaty zoom gaga be mihitsy n'izay fa tena tempête tsy mifandrenesina taty aminay olona 3 ny maty taty amin'ny faritra misy anay nienjeran'ny hazo tomobile any amin'ny Maleta be dia nienjery hazo be reny tonga dia mienjery hazo lalana firy ny tapaka taty tamin'ny sabata alina be dia be hazo nienjery eny amin'ny lalana nisy roplanina kely nienjera taty aminay to dia nienjera nentin'ny rivotra to dia nienjera dia misy olona mandeha ny an-dalana dia nienjeran'ny hazo miofaofa daholo ny hazo misy court-circuit eny an-dalana fa misy fila tapaka tena ozy androany niona tamin'ny namana mpiara-miasa anao sisy reny-rivodoza be reto zay masasa zaho tsy nahita an'izany aizako ozy izy zaho tsy nahita an'izany zaho atao an-trano amin'ny sabotsy zaho rehefa sabata rehefa sabotsy tsy dia mahita zavatra ny ivelany ihany fa manino izy zaho rehefa sabotsy mivavaka ao aza dia ny hariva mihitsy amin'ny 10 hariva iny vao vita ny fotoam-bavaka dia ohatry hoe gaga izy fa tena tsapako ry havana izany hoe ao ambany elatry ny tsy toy ny fialofako. Aleloia. Navaravarana mikapokapoka ary tsisy henonay eto tokotanay feno hazo fa tsy narena dia rivotra ray tsy haiko mampionona raha mba narena izany tamin'ny sabata fa tempête izany hoe tena marina ilay tena nisy an'ilay roplanina nienjera eo amin'ny 30 km miala ny tranonay nefa ty aminay moa midadasika be dia tsy dia mifananavitra ny toetrandro rehefa avy ny any dia avy ny aty ary na dia ty amin'ny toerana misy anay ary dia tena hitanao mihitsy hoe misy hazo tapaka misy zavatra ohatr' izany fa izay tena tsy nahareny ninona satria naninona tena variana tao amin'ny Jehovah tao dia tsy mivoaka raha nivoaka tany zany tsy nitandrina sabata dia iny anita tany tsy tempête dia miverina ny azakazaka minody ihany efa niraten'ny sabata ny Jehovah iny teneniko anareo hoe tsisy tsalatry ny eo ambany elatry ny tsy toa dia gaga ao loatra ny hoe mandainga amin'ny teny izay hoe tsy nahare amin'izany mihitsy tsy nahare ninona nisy avion kely aloha nienjera ilay androany iny tany collégien any amin'ny Ile-de-France fa taty aminay tao 3 nisy avion kely nienjera ihany koa nentin'ny rivotra fa ilay taty aminay indray anankiray maty fa ilay tany collégien androany anankitelo indray maty tao anatin'ny roplanina fa taty aminay ilay anankiray ny olona ray tao anatin'ny roplanina maty fa ny ambony naratra fa tena hianjana be mihitsy tena mahavariana ry mampandainga hoe izay tsy nahare an'izany fa tena tsy nahare satria manino na ny tranonay aza tsy mivory efa sabata na ny tranonay aza tsy mivory efa sabata fa mikobona atao amin'ny Jehovah ato izay sany masambatra be an'ireo ohatra izay izy sambatra amin'ny nandalo sabata izay io Aleloia ho an'Andriamanitra ny voninahitra izay no ela zatsika hitra amin'ny tenin'Andriamanitra hitra amin'ny tenin'Andriamanitra orana kely tsy dia nakaiza akory ny tokotaninay ozy izy mampionona marina izany. Aleloia. Ndahoary hitra amin'ny tenin'Andriamanitra tsika ndao ampandrotsika nanabavitsika mami. Aleloia. Raha nabavy mami no hitondratsika anatin'ny tenin'Andriamanitra androany laisana baibolinao fa lava dia lava izany fotoanantsika izany lasa arytsika zao dia zao hitra amin'ny tenin'Andriamanitra. Nabavy mami hanao ny fitenenana. Tahin'i Jesosy pastera dia tahin'i Jesosy atsika rehetrarehetra dia manona fiadanan'i Jesosy hanapaka anatin'ny vontsika tsirairay avy amin'izao ora sy fotoana izao. Ny tenin'Andriamanitra izay fampairezantsika ry havana dia hitantsika ao amin'ny Matio
ao amin'ny Matthieu 24 no ho fampairezantsika androany. Raha miara mahita ny teny Matthieu 4:20 manontolo no angalantsika fampairezana. Fahatem-pahirenao amin'ity androany ity ry havana hoe fa maharetatra amin'ny farany. Ny soramandry eo ambony ny nanambaran'i Jesosy ny handravana any Jerosalema sy hiaviany indray. Halleluja. Ary no niala teo ankianjan'ny tempoly Jesosy dia lasa nandeha. Ary ny mpianany natony azy ka nampizaha azy ny faritra ny tempoly. Fa izy namalaka nanao taminy hoe tsy hitanareo va ireo rehetra ireo? Lazaiko aminareo marina tokoa tsy avela hisy ho vaty fanongona eto ka tsy ho ravana. Ary nipetraka teo an-tendrombohitra Oliva izy dia nanatona azy ny mangingina ny mpianany ka nanao hoe lazao aminay izay andro tonga avy izany ary izay ho famantarana ny fiavinao sy fahataperan'izao tontolo izao. Ary Jesosy namalaka nanao taminy hoe mitandremo fandray sa mitaka ianareo fa maro ho avy amin'ny anarako hanao hoe izaho ny Kristy ka maro no voafitana. Ary handrehady sy filazana ady ianareo koa mitandremo aza matahatra fa tsy maintsy ho tonga izany nefa tsy mbola tonga ny farany. Fa izy firenena hitsangana hamelo firenena ary izy fanjakana hitsangana hamelo fanjakana ary izy misarisoro horon-tany amin'ny tany samihafa fa izany rehetra izany no fiandohana amin'ny fahoriana ary dia atolony eo amin'ny fahoriana ianareo ka ho vonoina ary ho ala amin'ny firenena rehetra ianareo noho ny anarako. Ajanona antsika keo aloha ry havana satria lava dia lava moa ny tena araka ny teny teo fa tsy vakintsika indray mandeha. Androany moa tsika ry havana ilaza hoe ny fahoriana izay mety andalo antsika ilalovantsika kristianina. Ho lalovantsika amin'izao andro faran'izay iainantsika izao. Fa raha miteny an'izany ary avy tsy hoe andeha hampatahotro an'akory na dia ninona fa ny tena marina ry havana te hampiomana antsika hijory hatoky hatramin'ny fahafatesana azy. Andaontsika hijory hatramin'ny fahafatesana ry havana. Teto moa ry havana nambaran'i Jesosy araka ny soramandry eo ambony ny hahatongavandray nandravana any Jerosalema sy hiavian'i Jesosy indray. Andro farany antsika zao ry havana miaina anatin'ny vanim-potoana farany ankaiky tokoa ny fiavian'i Jesosy. Efa tenenitsika eto foana hoe ho avy Jesosy ho izy ianao vao tonga eto, ho izy ianao fa tonga eto, izy ianao zay voany maheno eto hoe efa regninay zegny efa zegny foana ny lazaigny isanandro izany tokoa no ivavahantsika matamatasantsika andro manalina mba afahantsika miomana tsara amin'izany ry havana fa tena ho avy tokoa ry havana Jesosy ary efa ankaiky izy. Marina ny tenin'Andriamanitra izay voalaza ato hoe ny ora sy ny fotoana tsy misy mahafantatra fa raha jerena amin'ny zavatra mitranga amin'izao fotoana ry havana fa tena hoe manakaiky tokoa ny amin'ny andro fiavian'i Jesosy fa tsika tsy misy malala araka ny tenin'Andriamanitra nanjiala ny an-danitra aza tsy malala fa raha dinina amin'ny zavatra mitranga izao. Inona moa zavatra tsy efa nitranga ry havana? Ny Kristy santoko ve? Ny horohoron-tany ve? Indrindra fa tamin'ity 2024-2023 lasa iny tena betsaka ry havana nanomboka tamin'ny 2020 tamin'ny coronavirus tena betsaka ry havana ny tadidiko nanomboka tamin'ny 2020 iny ka hatramin'izao tsy nitsahatra ny korontana teto amin'izao tontolo izao ka hatramintsika miteny amin'izao tena betsaka ny loza mitranga fa tsy voatery hitany masontsika daholo izy rehetrarehetra ireny fa zavatra mitranga ireny ry havana voafitina voasoratra anatin'ny bebolontsika daholo fa anjarako sy anjaranao androany tena miomagna manamafy tsara anatin'ny fontsika hoe fa tena hoe ho avy Jesosy tokony fotoana anaovany sangisangy amin'ny ara-pagnahy satria eto ny tenin'Andriamanitra milaza andrehady sy filazana ady ianareo ary tsy maintsy ho tonga izany nefa tsy mbola tonga ny farany. Amin'izao fotoana izao raha mandinika isika tena mafy ny korontana any ambadibadika any ry havana. Mafy ny korontana, betsaka ny firenena maro samihafa ary tena atahorana ry havana sao dia ho tanteraka amin'ny ady lehibe fahatelo. Izay no atahorana fa betsaka ny hady mafy ny hady izay mandeha amin'izao fotoana ry havana tena mafana dia mafana ny hady any ambadibadika any fa tena atahorana sao dia tanteraka amin'ny ady lehibe fahatelo satria eto tenin'Andriamanitra milaza hoe hisy fanjakana ho izy hamelo fanjakana ary hisy firenena hamelo firenena manambara ny ady lehibe fahatelo izany ry havana fa zavatra tsy fantatro ry havana mety
andalo zany ve atsika fa tsy maintsy ho tonga izany izy tenin'Andriamanitra ary raha toa ka tonga izany aza mieritreritra itsika aoka tsy ho voafitika atsika hoe azany tokoa ny farany satria raha tonga izany tonga ny ady lehibe fahatelo ry havana tena ho isy fatin'olo mikararana eto amin'izao tontolo izao mety ho kivy mety ho ketraka ny maro araka ny tenin'Andriamanitra araka ny olom-boafidy aza mety ho kivy satria mety tsy fantatro mety misy amintsikarety mety tsy haiko hoe tsy hoe miteny loza ry havana tsy hoe ampatahatra koa ry havana fa voasoratra anatin'ity tenin'Andriamanitra izany ry havana tsy maintsy tonga ho izy tenin'Andriamanitra fa anjarako sy anjaranao ny miomana tsara raha tonga izany ry havana aoka atsika tsy hataratra raha mbola velonena ary aoka ho fantatra atsika tsara fa tena hoe ankaiky ry havana ny fahaven'i Jesosy ny mpamina ny sandoka efa hitantsika mielaela amin'izao fa tsy volagny ry havana fa tena hoe betsaka ny voafitaka indrindra amin'ny firenena malagasy amin'ny firenena Madagasikara tena mazah misy zaho nidina fitanin-danitra zaho nahita an'izao zaho tena miambo hoe izy ny Kristy nefa zavatra vany daholo reny fa mila mitandrina atsika amin'izao andro farany izao halleloia andiny faharoa amin'ny telopolo ry havana ary mianara amin'ny fahoranana amin'ny aviavy izy raha vao manaraka ny rantsany ka mandravina fa fantatra re dia efa mbiankaiky ny fiaven'i Jesosy eto moa ry havana ity teny ity manambara hoe fa ny zanak'Israely manambara ny fiainan'ny zanak'Israely satria ny zanak'Israely moa avia famantaran'andro faminaniana izy famantaran'Andriamanitra faminaniana amin'Andriamanitra ny zanak'Israely ary zanak'Israely reo ny fanekena taloha isika koa kristiana fanekena vaovao satria izy ireo moa mbola tsy endriky tsy mbola nandray ny Jesosy ho Mesia fa za mino ry havana satria mafy ny fanenjena izay mahazo izy ireo amin'izao ady tsy mety mitsahatra nanomboky faramparan'ny taona 2023 iny ka hatramin'izao voakitikitiky foana reo zanak'Andriamanitra reo ka hatramin'izao tsy nitsahatra ny ady ary ny zavatra raha magnaraka vaovao tsika ry havana ny tena hoe miantraika daholo amin'ny tenin'Andriamanitra ty zavatra mitranga voakitikitiky izy ireo fa manambara satria izy ireo famantaran'andro mpaminaniana an'Andriamanitra fanekena taloha izy ireo fa tsika kristiana koa fanekena vaovao fa mila mitandra ary fahoriana zay mety hitranga eto fa tena fahoriana fanenjehana kristiana aveo rejiosy re satria izy ireo mbola mitagna amin'ny fanekena taloha amin'ny fanompoana an'Andriamanitra taloha ho avy moa izy ireo norona ny tempolo fahatelo atoato araka ny vaovao zay mandeha any tsy haiko ry havana sa hitanareo sa tsy hitanareo fa za manoa tena mahita mihitsy ry havana araka ny voalaza amin'ity taona 2024 ity ny fanirina izy ireo norona ny tempolo fahatelo fa tsy fantatro ry havana raha tena ho tanteraka marina izany raha tsy tanteraka ary raha vao tanteraka izany vao orona ny tempolo fahatelo ry havana tena misosasosa ny zavatra hitranga manomboka eo amin'izay araka ny tenin'Andriamanitra manomboka eo amin'izay hitsangana le fanjakana le antikristy zay hitsangana ao zay mpaminany sandoko hitsanga izy ifehiny zao tontolo zao marina ny tenin'Andriamanitra milaza hoe ny fokotsy ny saiko ny momba rehetrarehetra hitoetra amin'ny trano izy hoe tempolo tao Jerosalema fa tsy zay ry havana ny zavatra mety ho tranga satria devoly moa mangalatahaka foana ary hiditra ao izy ianao ankerina araka ny tenin'Andriamanitra dia hamety avy atan'ny tempolo ary na olom-boafidy aza ho izy ho voafitany zay hoe irehareha hanao izy ho Andriamanitra zay ny io mpaminany sandoko zay hitsangana amin'ny tempolo fahatelo ry havana fa mila mitandrina isika marina moa tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra andeha hagnanaovana izany tempolo fahatelo izany satria amin'ny fanekenantsika taty aoriana ny vatantsika ny tempolo ny fanamasina fa tsy ny vato mankazo fa ny rejiosy reo zay aloha ny fitondran'Andriamanitra azy ary zay koa ny tena loza be ny fahoriana mety angeja amin'izy ireo mila mitandrina tsara tsika ry havana mila mitandrina tsara mba tsy ho voafitaka raha tsy vita batisa anao midira mibatisa ary na reo jiosy reny zanak'Israely ry havana raha mamaky any antsika amin'ny Kortiana 12:13 milaza tenin'Andriamanitra hoe fa fanahy iray ihany no anaovana batisa ianareo izy na ny jiosy na ny jentilisa na ny
na ny andevo na ny tsy andevo zay hoe za mino ry havana na dia efa voasoratra any an-danitra azy ny anarany Jiosy zay andovan'ny lanitra fa tsy maintsy amin'ny alalan'ny batisany ihany natondra olona ray ho any an-danitra zany hoe ary zay niroso zay naharitry ny fahoriana zay naharitry fahoriana naharitry faninjehana ry havana fa mila mijoro tsara tsy vita batisa anao amin'izao mihaino fandaharana izao miazaha mba ho vita batisa amin'izao andro farany izao aza variana aza mitaredetra ry havana fa tena miazaha atao fomba zay avitanao batisa mirosoa amin'ny lalina mijoro tsara ho anantsika zay efa vita batisa omaly na miara-nofo na miara-panahy ny fandraisantsika amin'Andriamanitra ataovy bebe kokoa ny fifadin-kanina zay mandevy mampiala ny asan'ny nofo ry havana mampisolotra antsika amin'ny ara-panahy ny ara-nofo koa mila amboarina tsara omaly ny vatsy ry havana fa tena hiatrika ady mafy isika ry havana hiatrika ady mafy itsika tsy ho amintsika anie ny verjiny folo diminadala endry ry havana malala mila mitandrina tsara isika engane mba tsy ho amintsika kristianina hoe ho dimy ary io tsy olona hafa ry havana tsy zay tsy njoro samby njoro teo ihany fa ny dimy tsy niomana raha avy ny mpapakatra ry havana malala te mitandrina anao ary ry havana fa tena hoe andro farany izao mila miomana tsara izasanao amaranako azy ry havana any amin'ny apokalipsy toko 7 te hitondra vaovao mafaly aminao niny niarovana ny Israely marina mba tsy ho simbany loza sy fahasamarana tonga any an-danitra ka afaka amin'ny fahoriana zay natondra ny teny hoe andalo fahoriana isika satria voasoratra eto ny zanaka Israely rehefa tonga any an-danitra afaka fahoriana lehibe ary raha mamaky daholo tsy vakiky daholo moa izy ireny satria lava dia lava fa manentana anao raha manana fotoana hamaky izy rehetrarehetra koa amin'ny andiny fahasivy rehefa afaka izany dia hitako fa indre nisy olona betsaka tsy tambo isaina avy tamin'ny firenena rehetra sy ny fokom-pirenena zay hoe raha vao afaka fahoriana zay vao makatra ho any an-danitra na ny Jiosy na ny kristianina ry havana engane ry havana mba ho amintsika tsirairay avy zay tonga eto ho amintsika tsirairay avy amin'izao andro farana zay vonona ijoro ity tenin'Andriamanitra ty hoe fahitana zay nampahitan'Andriamanitra ny Jaona hoe n'olona hafa firenena hafa samby amin'ny fiteniny avy ho zasenao ane izany tafy lamba fotsy lava hanisan'ny voasoratra any an-danitra afaka fahoriana lehibe halleloja ekena fa ho mafy ny fahoriana zay mandalo eto raha mamaky tenin'Andriamanitra ty isika ry havana fa tena hoe raha mijoro tsara tsika raha manaikatra amin'ny fahafatesana maty martira aza tsika tsy maninona ry havana fa tsy vitan'ny vava zany tsy vitan'ny vava be tsy hitan'ny hery be fa vitan'ny finoanao vitan'ny loalitrao vitan'ny fijoroanahy zany ry havana vitan'ny fitiavanao an'i Jesosy zany ry havana fa tena hoe enganetsika tsirairay avy samby aharitra ajoratra amin'ny farany ninona zavatra mitranga eto amin'izao tontolo izao faly ry havana mbola afaka nizara ny tenin'Andriamanitra zay ny tamintsika androany fa mitandrema miambena fa ho avy Jesosy ry havana aza atao ampatahitra anao kory izany fa ataovy fifaliana be ho anao miomany araka ny voalazako teny na amin'ny ara-panahy na amin'ny ara-nofo dia voninahitra ho eo an'i Jesosy reriany halleloja amen halleloja makasitraka indrindra andranambavy mamita amin'izany tenin'Andriamanitra zany zany ndray dia hiteny mifanohatra kely amin'ny teniny mami mihitsy manteny foa mame tsy ampatahotra anao kory zany tsy ampatahotra anao fa zany irariako mba ampatahotra anao zany teny zany tena marina zany tena za mangataka amin'Andriamanitra tsika rehetra zay miaino eto halleloja tena hitondra tahotra anatintsika ane zany tenin'Andriamanitra zany tsy maninona raha nambavina minona mampatahotra ny olona fa tena fotoana zao raha tahotra any ny anatonan'olona an'Andriamanitra alao manatonan'Andriamanitra ny olona fa tsy mora ngira fa n'izany fiavian'i Jesosy misaotra betsaka nanambavy mamilo tsika tao anatin'ny tenin'Andriamanitra izay noentiny teo Andriamanitra manankirepasaovina anie maly fitianao mitombositra dia mitombo fahasoavana hatrany hatrany mahireza foana amin'ny asan'ny tompo halleloja misaotra nareo koa makasitraka misy fizona vavombela rehetra vaky toera tsy
mandeha ny toteny voitako ny an'ny nasalahy am'izay mana hoe rehefa farany vola izy a dia tsy misy vola ntsony fa voninahitra no zany fa mahita vola kely foana tsy mety laniny eo amin'ny diloilo e fa iny tompo foana misaotra anao rahavavy nasalahy am'izay ny jovavim-belona zay fa Andriamanitra manakatra soavana maly fidianao dia mitombo fa soavana hatrany misaotra ny fandraisana anjara amin'ny fizarana vavolombelona ny mezam-boninahitra an'Andriamanitra. Mateo 4:20 ny nanambarany Jesosy ny andravanany Jerosalema na dia Jerosalema aza ho rava na dia i Jerosalema aza tanàna masina teto an-tany ho rava. Inona moa nitokitsika amin'ity tranontsika ity? Inona moa nitokitsika amin'ity zavatra izay mba natsangatsika? Nefa i Jerosalema aza ho rava. Ny nanambarany Jesosy ny andravanany Jerosalema ndray sy ny hiaviany indray. Rehefa hoe ny hiaviany indray zany a dia na tsy naraka ny tantara ary tsika dia fantatritsika fa misy zavatra hiverina zany eo. Dia marina tokoa tsy voavoalohany Jesosy no tonga eo. Ny hiaviany indray. Dia zany hoe efa tonga nga Jesosy? Efa tonga aloha Jesosy tamin'ny voalohany. Ary zao rehefa namalala ny fomba natongavan'i Jesosy voalohany dia ilay natao zazakely tonga nofo tao an-kibon'i Maria. Azo Maria tamin'ny napetraky ny fanahy masina tao an-kibony. Alleloia. Dia tonga Jesosy io tamin'ny voalohany. Io fiavian'i Jesosy voalohany io a ohatrany tsy dia nankaiza, ohatrany tsy dia olana io, ohatrany tsy dia tena nalaza be io. Tsy dia tena nirarahin'ny olona be loatra io. Fantatritsika tsara fa tsy dia nisy niraraha ange zany tamin'ny fahatakavana. Olombitsy ihany nge ry havana nitaitra tamin'izany Jesosy tonga voalohany zany. Olombitsy karazan'olona sarangan'olona roa samy hafa. Karazan'olona 3 nitaitra tamin'izany fahatongavan'i Jesosy zany. Ny voalohany ny magy. Ny magy izay lazaina fa olon-kendry, olona ambony, olona toteny amin'ny fiarahamonina, olona manam-pahalalana, manan-karena ihany koa. Zay ny saranga voalohany. Zany ihany amin'ny farany ambony mihitsy zany. Ny faharoa indray a dia mpiandry ondry. Any tena any amin'ilay olona kilasy ny olona farany any amin'ny ambany mihitsy. Ireo nge nitaitra. Dia ny ankoatran'ireo mpanjaka anankiray, Herôda ny anarany, izay taitra be mihitsy nahita hoe tonga Jesosy. Fantany fa io ilay taranaka Davida ilay akany, ilay mpanjakany Jiosy ary nieritreretiny fa akany fanjakany. Ireo olona 3 ihany nitaitra. Tompona hôtely zany tsy taitra tamin'izany. Fandrimba iny tsisy plasy intsony ato, tsy nirarahin'ny olona. Tsy nirarahin'ny olona zany fahatongavan'i Jesosy zany. Dia tsy olana nefa ilay izy. Na tsy namoa varavarana aza ny tompona trano fandrimba iny a, misy tranomompo teo, tsy olana, tsy problème. Ny fahatongavan'i Jesosy voalohany a tsy maninona tsy nirarahin'ny olona ary. Ary nanasafidy ny olona na hirarahana zany na tsy hirarahana zany. Araka ny teko tany hoe hôtely kely fandrimba-iny kely io ary mba nananan'ilay olona tsisy nirarahin'izay Jesosy zany. Ny client tao ihany nefa mba nomeny hajany. Karazan'olona 2 ihany nandeha lavitra mihitsy ny magy nanaraka an'ilay kintana. Mandra-pahatonga taiza? Mandra-pahatonga tao Betlehemany Jodia. Hijery ilay zaza teraka. Nangovotra ny mpiandry ony fa mba nahita an'izany anjely zany. Asa matahotra ozy ny anjely fa vao mafana nge nomeko anareo hoe mamonjy ny teraka ao anareo anio. Ao an-tanànan'ny Davida dia Kristy tompo, alleloia. Ireo nitaitra. Zay ny fiaviany voalohany. Manatsafidy ny olona rehefa va tonga teraka izany Jesosy. Ary Andriamanitra koa tsy nanao an'izany zavatra tena hoe zany nge mahatonga antsika tsy mankalaza Krismasy zany tsika. Ny antony a tsara fantatrareo aloha fa zay mbola vao miaraka aminay inona moa mamenatra amin'izany. Isika eto amin'ny fantarina andramaka izao dia anisany tsy mankalaza Krismasy rehefa 25 Desambra zany. Satria maninona? Satria dia tsy voaporofo mihitsy fa 25 Desambra niteraka Jesosy ary tsy mitombona mihitsy raha teo.
fa fety hafa mihitsy ny 25 décembre iny dia nafangaro tamin'iny fotsiny nataingina fotsiny tsy mety fa ny tandindony iny a dia rehefa haterahana iny dia rehefa haterahana Jesosy ao am-potsika amin'ny fotoana iny le fiaviany voalohany ianao na entoriteny tonga dia niova fo ianao zany nampandroso fa misy olona mandondona ao ambaravarana ny teny somafaly ilay tenin'Andriamanitra velona Jesosy Kristy mandondona ao ambaravarana toy izay efa feno ny trano fandrimbahiny efa feno an'izao tontolo izao feno fitiavana an'izao tontolo izao tsy misy tsony efitrano ho an'i Jesosy iny angela izy Alleluia fa ino tsy maninona ny olona tsy voatery handray an'i Jesosy zany nanentany ranabavy mamita eo hoe manao dao mba atao batisa marina ozy marika 16 manao hoe zay misy atao batisa no vonjena fa zay tsy mety mino dia hoelohany ny batisa zany ny lalana batisa ny fibebahana batisa ny rano ny ahafahantsika manana ilay fahafahana ho any an-danitra mila vita batisa fa nefa dia zao tsy forcé koa nefa zany tsisy afaka no forcéna hoe andao atao batisa ianao iny le fiavian Jesosy voalohany le fiavian Jesosy voalohany iny a tsy dia mitondra vokatra ratsy be ho an'ny olona na tsy andraisina aza Jesosy tsisy toy an'ilay tantara mihitsy hoe very tany amin'ny elo le rangahy anankiray le tompon'le trano fandrimbahiny tsy nisy fitantarana momba n'intsony zany hoe tsy nasian'Andriamanitra importance zany izay zavatra izay fa tonga kosa nefa Jesosy efa tonga ny zanak'olona ao izy an'inona hitady tsy hamonjy ny very fa ny tena zavatra angezabe rehefa ny zavatra tena angezabe tsy azo ialana dia ny fiaviany indray amin'io indray tsy misy afaka niala amin'izany intsony ary tena iankinanaina angezabe alleloia ampatsivo to irany io a io irany Anglais Rodriguez io ataontsika rehefa mbola tsy haiko zay izy fa alefaso fereny soraty rehefa tiako tapitra ny totena azafady fa le fiaviany indray ity teneny Jesosy amin'ny 24 ty io ny tena zavatra io ny tena zavatra ary amin'io a na ny olona tsy nahalala azy aza tsy niaraka taminy tsy nanompo azy dia hibazina an'io andro satria amin'io andro io dia tsy ohatrany tamin'izy vao tonga voalohany ntsony tsy ohatry ny intsony hozy izy ny tenin'Andriamanitra any amin'ny apokalipsy toko voalohany 17 apokalipsy toko voalohany 17 indro izy avy eny amin'ny rahona ary maso rehetra ahita azy na dia izay nandefina azy aza ary hitomany azy ny firenena rehetra ambonin'ny tany eny amainy misy olona zany te hikipy mihitsy amin'io tsy te hijery hoe hijery an' Jesosy satria nandefina anazy fa natakony any aza masony dia mbola hita ihany ny masony mbola hita ihany hoe iny Jesosy tonga eny amin'ny rahoan'ny lanitra tsy azo elany io tsy azo elany io tsisy safidy tsony zany amin'io fa tsy maintsy miaina n'iny olona ary amin'io a dia zao zay nanompo azy zay anazy alain'ny anjely dia miakatra zay tsy nanompo azy zay tsy niaraka taminy dia ahita ny fahatongavany ary zava-doza angely avy nanotranga amin'izany fa tsy vitan'ny resaka tsy vitan'ny resaka izany betsaka ny olona amin'io hiteny za koa izy za ke nanompo anao satria fantatry ny olona ny zavatra hitranga fa tsy maintsy mandeha maka zay any amin'ny côté an' Jesosy no hiadana amin'io zay any amin'ny côté an' Jesosy ihany no ahita fifaliana amin'io jereo tsara ny fahorian'ny olona amin'ny fiavian'i Jesosy androany moa tsika tsy jery be hoe ny roviana rehefa inona zao mantsy ny olona manome famantarana tokoa Jesosy eto andre azy filazana ady nareo mitandrema aza mantaratra tsy maintsy ho tonga zany tsy vola tonga ny farany fa isy firenena hitsangana mely firenena fanjakana hitsangana mely fanjakana hisy mosary hisy orotany amin'ny tany hafa
Dikan'izany mila mahara-bavao tsika. Nefa araka ny teniko tamin'ireo zay zao tamin'ny sabata teo nidy amatrano isaky ny sabata tsy nareo koa nisy tempête tany. Dikan'izany zany zao tenako anao télé anay tsy fantatro tsony ry avana hoe oviana nijery télé farany hoe nahita vaovao filazam-baovao tsy manam-potoana an'izany tsony ny télé anay dia ampiasain'ny zanakay anaovany jeu na hijereny dessin animé rehefa mba week-end ny andro. Fa raha izaho manokana tsy misy tsony zao tsy efa aman-taona ny ela be tsy mahita vaovao zany tsony fa mpahalalam-baovao satria manino tsy manam-potoana hijerena vaovao tsony. Dikan'izany zany tsy maraka vaovao tsony izany misy ao ve misy fanjakana mitsangana mila fanjakana ve zao nanao na niadiny i Russie sy Ukraine ohatrany narea hoe misy sambony sambo fiaramanidina ny tafika ny OTAN pitehan'ny sinoa tsy fantatro misy zavatra be dia be mitrangany fa tsy afaka manara-baovao ahako. Dikan'izany sao dia mba efa tena any amin'ilay tena henjana be ary zany fa tsika tsy mare. Dikan'izany mila mare vaovao tsika. Ny olona nefa tsika tsy mare sahirana tsika. Sahirana za zao teneniko anareo amin'ny herinandro hoe mahatonga ny congéako amin'ny herin'ny zoma dia tena sahirana be mihitsy ahako satria mandeha miakatra any Paris foana amin'izay isan'andro tokony nanomboka androany fa ny hevitra rapitso dia any Paris foana amin'izay ahako ny miasa isan'andro mahatonga ny amin'ny tapabolany zoma amin'ny herin'ny zoma. Ka iza moa fotoana hijereko an'izany hoe misy filazana raty ve any, misy fanjakana hitsangana mena misy horohoron-tany sy mosary, misy tempête taty amin'io fa tsy renay. Fa izao ny zavatra mitranga. Androany zany tsika tsy dia hijery tsy fantoka amin'izany misy tokoa mantsy olona mandinika. Toy ny olona mbola tsoavy zany Jesosy raha angamba mbola tsy hisy kory le anina ohatrao. Ary le olona miteny an'izay sy mbola tsoavy zany mbola ilamina izy manao an'io. Fa za mbola miteny anao foana. Aleoko mieritreritra anao mieritreritra matahotra fa ho avy androany alina Jesosy. Za dia mieritreritra foana fa possible androany alina Jesosy no tonga. Inona ny vokatra ny aty amiko? Manana eritreritra foana hiomana. Alleluia. Midika zany aleo miomana foana. Tsy fantatritsika io. Io fiaviana indray io tsy mitovy amin'ilay fiaviany tamin'ny voalohany. Fiaviany tamin'ny voalohany tonga izy. Taitra ny maiky, taitra ny mpiandrodro, ny akoatretra ny raharaha. Taka ny olona ray voatoriana teny, tsy voatery mivavaka izany ny olona mahay nitory-teny. Za zany ny teny anao, aza forsena rehefa mbola hitanao fa tsy mety aminao ny fivavahana, aza forsena. Za koa miteny anareo mpitory-teny, aza forsena ny olona ihay nitory-teny. Tsika dia fady antsika izany hoe mipartager ny tory-teny eo amin'ny olona tsy vonona henoko hoe misy taroa tsika manao an'izany fa tsika najanona zany. Hoe ty fandarana ty dia partagenareo ny mpanao live rehetra tompo dia miteny daholo hoe partageo tsy mbola nahinao anany teny an'izany hoe partageo satria maninona io tsy forsena zay mandray zay tsy mandray ary ianao nge tsy maty raha tsy mandray tory-teny androany fa nga ianao raha tsy vita batia zao anakana ny fiainanao tsy handeha ve zany hoe za zany mba atao batisa fa tsy mety mahita asa mihitsy tsy mandray karama farany volana tsisy idirany batisa. Ny batisa ataonao androany amin'ny fiaviany Jesosy indray no ilanany. Fa ny ataonao androany miomana. Ozy boky Amosa 4:12 miomana iona amin'Andriamanitra. Io fiaviany Jesosy fandroana io zany io fiaviany Jesosy indray io zany tsy tampoka tsony io. Zay ny tena zavatra lehibe tiako tenenanao androany. Ny fiaviany Jesosy tao Kibony Maria sy ny natongavany Jesosy tao Betlehema tampoka ho an'ny olona. Raha tsy zany mety mba nanomana efitrano libra ihany tompony trano fandrimbany hoe misy olona hiteraka fa raha kosa tsy handray anareo tsony fa misy trano rezervena fa tsy nampozina. Fa ny fiaviany Jesosy indray ampozina. Ary amin'io na ny maso ny maty na ny velona mahita azy daholo. Ary tsy azo ilany io. Ary ny fanomanana an'io tena zavatra tsara indrindra. Misy fijaliana ankera fa amin'izany fotoana zany. Misy fijaliana. Ao zany tenin'ny Apokalipsy amin'izany fiaviany Jesosy zany. Apokalipsy 7:9.
ianao rety ary amin'izany andro zany dia hitady fahafatesana ny olona fa tsy ahita ary aniro faty izy fa mandositra azy fahafatesana efa teo faty ny olona fa fahafatesana izay mazoso tsy mety matotry ny olona fa tsy maintsy miatrika an'io tsy maintsy miatrika ny fiavian'i Jesosy tsy maintsy mahita ny fiavian'i Jesosy ko rehefa tsy maintsy ahita ny fiavian'i Jesosy tsy andovy eo manina revana misy ty zavatra ty anisan'ny zavatra tena hitanareo misy hira zay mba inviteko nareo mba hieno kely an'izay hira zay tsy afaka lefantsika eto mola izy fa manjary bloqueny Facebook misy hira atao hoe I look to you an'le mpira malaza be amerikana efa nodomandry hoe Whitney Houston I look to you ny titrany hira dia za rehefa mandinika n'iny tononkira iny tena tsy mangitakitaka be mihitsy mahita an'le tononkira ao anatin'ny tononkira iny be da be zavatra teneny anatiny iny fa ny vetin'le izy zany ny fean'le izy dia zao hoe reraka ahako zao tsy afaka manao ninina ntsony tena hoe tena ohatr'izany misy an'izao zao le tononkira iny hoe malemy etapa efa matory eto ahako no miantso anao aiza ianao Andriamanitra tena miantso anao mba vonjeo esory amin'izao fahasahiranako zao problème mahazo anazy zao efa tsisy azoko atao ntsony zao efa tena reraka nge za mba mitodika aminao ahy mba jereo moa za tena mamparero misy hoe izy eto an-tany ntsony moa izy ny afaka hitodiako fa ianao ange sisa mba antenaiko e dia mianao an'iny tononkira zany dia tena hitako tokoa ny fiainan'iny ranabavy iny tompoko vavy efa maty moa dia atao hoe tompoko vavy Whitney Houston iny fa zao ny tantarany mbola voany amin'ny faha-efatra ambin'ny folo taonany telo ambin'ny folo taonany izy dia mahay mihira be manana fanomezam-pahasoavana mihira dia manao chorale izy tena mazoto mandeha mivavaka manao chorale mahafatrapo manao chorale dia mihira fiderana dia noho nanomboka lehibehibe izy dia mihira fiderana sady lasa nanao mannequin manao pilatro zany dia nanomboka nibahana kokoa le filatrona dia nanomboka nijanonjanona kokoa le fanaovana chorale le fanompoanan'Andriamanitra dia nitatra ihany dia nahazo vahana kokoa le aty amin'ny côté an'le filatrona zany hoe le zao tontolo zao fa ny fihaizana mihira mbola ao ihany dia nanomboka nihira amin'izay dia nisy nahita hoe mahay mihira dia nanomboka nisy ny lancé dia nanomboka nihira amin'izao tontolo dia nanomboka tena nalaza be dia rehefa nalaza be dia fantatrareo tsara moa ny ireo mpira malaza rehetrarehetra zao ny akabetsahandreo olona tonga dia malaza be maneran-tany reo dia tsy maintsy misy foana endrika fifanarahana amin'ny devoly nge raha afaka manome laza sy voninahitra ao amin'ny tontolon'ny fanarahantsy eo misy an'ilay atao hoe laika anjely nivadika anjely mainty zany atao hoe Baphomet io Baphomet io dia mpagnome laza fotsiny io miondrika mikohaka amin'io zany ianao manao fanekena amin'io ianao dia ohatran'le mpihira gitariste amerikanina mainty izay tena tsy mahay miteny gitara mihitsy ary tena tsisy hoenona mihitsy ny feon'ny melodiana gitara tendreny fa nanao fanekena tamin'io Baphomet io dia nalaza maneran-tany ny hirany dia lasa style mihitsy izy ohatrany hira tsisy ilana anazy satria gitara tsy hay tsy feheziny tsara kory fa nalaza tamin'ilay izy satria nanao an'izay zavatra dia inona zavatra nitranga rehefa nalaza Whitney Houston dia adiny tanteraka izany mivavaka izany adiny tanteraka izany chorale zany rehefa nanao hiran'izao tontolo izao amin'izay izy dia nalaza tokoa fa ny fatorany ny fatoran'ny zava-mahadomelona na mijaly ara-tokantrano tsy nisy ohatr'izany dia sady daholo moa ny devoly misy le rahampira frantsay ngery avana zany Mike Brent zany sady tavo ny volony mahay mihira ny laza azo fa fiadanana tsy nisy ny rahany devoly amony tena foana ny rahany devoly amony tena dia tsy mety mahita fifaliana malahelo lava misy fahamoiza-po tsy akitsara dia ohatr'izay ny tantaran'le mpira teneko anao teo dia inona moa zany fa dia zay daholo nge nen'ny olona rehefa mbola mety ny atao tsisy makao amin'i Jesosy zany
tena teneniko anareo be dia be ny olona miainga manao chorale fa rehefa malazo izy tsy manao hira evangelika intsony izy fa rehefa reraka vany izy nareo mbola nahita olona ka hoe manomboka reradraraka vany ka ny olona tsy mivavaka azy tanaka anao mpivavaka tamin'ny fatanjahanao tena dadazily hainareo ny hira dadazily iny fa anoho ny antitra ihany dadazily tsy niofo fa betsaka ny olona mitoerany dadazily rehefa manomboka anty ka rehefa le hitana rehefa mavilany iny tarefa le tratran'ny AVC galao vavaka tena pasterinareo autorité mitokavany an-trano autorité dadanay tsy mila Jesosy zany rehefa manomboka fatapatatra hoe efa ho avy ty fotoany ty matory ao izy malemy atao mpandrina ahako fa miantso anao izatsony atao tany anao izy ny afaka itodiako Andriamanitra ihany mbola afaka itodianao fa Andriamanitra fitodian'ny olona reraka ary za miteny anareo ny fivavahana ataotsika androany ty hoa fiomanana ianao raha tsy mivavaka tsony ianao androany tsy maty ianao tsy voatery maty ianao tsy voatery voaroaka amin'ny asa ianao ke tsy anakohaniny zany tsony misy olona nge tsy mivavaka zao mbola milamimanoitsika ny fiainany rehefa malaza marina ny tenin'ny Gisèle io fa za te teny anao ny vavaka ataonao androany ny batisa raisinao androany ny batisa ataonao androany tsy androany ny ilanao azy fa amin'ny fiaviany Jesosy indray fa amin'ny fiaviany fandroany io na ny tsy mino aza mino na ny olona tsy mpiditra am-piangonana sy tsy mivavaka tsy mahay verse mino hainareo tsara fa ny direction générale an'izany compagnie mpitaterana atao hoe American Airlines zany hoe le ohatrany hoe compagnie mpitaterana anabakabaka amerikanina efa nanomboka tamin'ny fotoana ela tsy mandray pilote de ligne kristianina tsony zany hoe pilote mitondra vahoaka be dia be passager be dia be tsy kristianina tsony tsy mandray kristianina izy ny antony dia zao fantany ny antony rehefa antanira zao dia zao raha kristianina tena mivavaka io pilote io ka tonga Jesosy dia manjafona anatin'ny reno izy to dia maty daholo ny olona rehetra anaty roplanina zay tsy hita tsony ny pilote mianjera ny roplanina perte amina milliard de dollara miaraka mifaty olona kararahana dia tsy mandray kristianina tsony zareo fantany zany na olona tsy mino miomana amin'ny fiaviany Jesosy le fiaviana indray le voalohany ao tsy naninona iny le fiaviana voalohany zany tsy maninona ianao na miany toriteny androany ozy anao hoe sy rapitso indray mino fa leo be leo an'io toriteny io za mbola tsy vavaka zany mbola betsaka miandra tsy maninona fa izao tandremo fa raha tonga Jesosy tsy maintsy ahita anazy ianao na izay na ianao na olona any amin'ny bara na olona any am-piangonana na virjiny dimiery na virjiny dimiadara samy mahita n'ilay mpapakatra fa miteny omena azy ny samy hafa ny teny nomena an'ilay virjiny dimiery midila amin'ny fifalian'ny tomponao fa ny teny omena an'ilay virjiny dimiadara azafady tsy fantatro korinareo na iza avy taiza moa nareo dia anao tena zange efa naminany tamin'ny anaranao zange efa namoka demonia tamin'ny anaranao azafady ozy Jesosy tsy fantatro nareo na iza misy fomba fataotsika rehefa tany am-pianarana vao mivoaka kely fa dia samy miresaka voatao manaka midovitry ny mianatra be zay taloha nanana asa tany am-piasana dia nanana patron zay patron anay zay tsy tia mahita olona miadana tsy tia mihitsy mahita anao hoe tsy miasa zany fa ohatra hoe mamaky gazety na mijerijery boky na mapetrapetraka ohatr'izao fa ny zavatra tiany mahita anareo amin'ny telefônina io satria ny asanao commercial dia televisy tao zay taloha miaritra am'presa mbola presandresaka io izy fomba ny ora fatongavany eo amin'ny amin'ny folo maraina dia amin'ny valo ka hatramin'ny valo sasany amin'ny sivy sasany iny zany samy miresadresaka eo daholo sasany mihinana goûté sasany mamaky gazety sasany tena ampiakarina mihitsy tongotra mamaky fa vao tonga avany ny tomobilany apetraka fisika daholo na ny gazety na iny dia samy mandray telefôna daholo dia rehefa izy mandany izy atao eny tsara mihitsy eo anao tsara nge io tomobile io dia moa mibatra tobena mafy tsara mihitsy io rahaviny anao no avy atao eny mihitsy sady mijery aka firy anao efa tsisy filizaliza mbola aka firy anao rahaviny anao no avy
tsara ho io katikatiraha tena mandeha mifotaka dia zay voalasa ndray izy da apetraka dia very mamaky gazety izy miakatra any amin'ny birao ho betsaka mantsy ny olona amin'ny fiavian' Jesosy indray ny anao ohatrohatran'izay eo ianao lalova manda tonga amin'izay Jesosy hozy izy le kozagnako zay fasy le anabaviny maraina be mianatra lesona olona te atory izy vao mandalo anabavana mieritreritra lesona nefa rany resy tonga teo ambony kahio izy dia le vraraka mety andalo anabavana mitadidy an'le izy mihitsy ny aho izy mitadidy an'le lesona mihitsy ny aho araky ho betsaka mantsy amin'ny fiavian' Jesosy indray ny olona anao ohatr'izany hoe iny Jesosy fa tonga aiza amin'izay le batiza ahoana tsara moa le batiza inona moa le mba hianatra lesona mba hianatra baiboly ahoana le batiza ahoana le resaka batizan'ny fibebahana inona moa le fahotana amin'izany fotoana izany efa fiaviany indray tara fitsenana azy ny atao amin'izany fa ny fiomanana ny fitsenana azy zao ny ataonao ny maso rehetra hita azy na tesena andefina azy masoko ny maso ny olona tsy mety mihaino toriteny tsy mety mihaino tsy mety manohana ny antson'Andriamanitra amin'ny alalan'ireo mpitoriteny maneran-tany be dia be tsy tonga amin'ny fitoriteny zao amin'izao andro mampandroso zao tsisy an'izany olona tsy naretenin'Andriamanitra zany tady batisa rapida fa tsy mety amen nefa tsy mieritreritra batisa tsoy ko tsy salava zany dry ataoko amen zany korobaka voly abaly ndry ry havana zao nge ry havana amin'ny Matthieu 24 eo be ny zavatra mampiorikoditra ao rehefa vakely izy izy ny ten'Andriamanitra hoe andiny fa 9 fotsiny ohatra ary loza ny bevoka sy ny mampinoana amin'ireo andro ireo inona moa ny hevitra zany aza matahotra nareo raha bevoka nareo amin'ny fiavian' Jesosy fa tsy hany ny olana ny bevoka teneny eto tendandindo ny olona ny tsika rehefa vita batisa dia natao hoe nateraka indray alleloia fa misy olona bevoka tsy mety nateraka indray efa firy taona misy olona zao efa nianatra baiboly ny omana natao batisa efa 3 taona mbola tsy mety tapa-kevitra mihitsy atao batisa misy antony foana za rehefa tonga Madagasikara mihitsy vao atao zako rehefa ohatr'izao dia za ohatr'izao raha tonga Jesosy nianatra baiboly ianao ny omana ny atao batisa bevoka ianao mbola tsy nety nateraka indray mbola tsy teraka foana ianao mbola tsy lasa olo-baovao foana ianao bevoka ny dikan'izany ary ny mampinono dia inona ny dikan'izany mampinono zany dia endrika mpanompon'Andriamanitra ny toerana mpanompon'Andriamanitra dia sarotra ny mpanompon'Andriamanitra ry havana dia sarotra be ny toerana mpanompon'Andriamanitra satria mpanompon'Andriamanitra dia mampinono mizara enerzia mizara ny haim-panahy ho an'ny olona ary matetika ny tena mandany ny enerzia ny mpanompon'Andriamanitra dia ny ady ao amin'ny mpino sy ny ady amin'ny mpino hitanareo mampirenibereny ohatra hoe amina fiangonana rena fiangonana anankiray dia misy paster edivan'ny mpino rehetrarehetra na mitsara ady isan'andro mitsara problème tsisy fotoan'andro sy ny ara-panahy mihitsy fa sy mba haim-panahy kely azo dia andaminana ady ny haim-panahy kely azo dia anazavana fifamaliana amin'ny olona dia hitanareo lany ny hery asa mba te edivana matetika ny mpanompon'Andriamanitra mantsy mora be miady amin'ny mpanompon'Andriamanitra misy fangataham-bavaka tonga avy aminareo zao voandra mihitsy nisy olona anankiray zay resaka tampoka nisy fotoana tokony tsofina rano zay olona zay resaka mihitsy hoe misy zavatra tsofina rano dia tamin'le fotoanan'le tokony tsofina rano azy narary ahako tamin'indray asabata zay dia adino le izy adino tanteraka andramo fa tadidiko tena antsoiko izy tena efa vita ve moa re tsodrandreo izy tsy maninona paster hitako fa sahirana ianao izy tsoatran'izany olona zany fa misy olona sasany ohatr'izany efa tezitra tena efa tezitra
ary be dehibe ny olona tezitra mpanompon'Andriamanitra amin'ny zavatra ohatrohatr' izany. Misy olona zay tezitra tamiko tamin'izany zay mbola tany am-piangonana, ka zay mipetraka eny ambony alitara tamin'izany satria zay mba olom-bozotra zany tamin'izany. Dia no taty aoriana dia elaela tsy tafaresaka tamin'ny olona intsony. Io olona io lasa tsy miresaka amiko intsony mihitsy. Miodina izy rehefa tonga ohatra zao. Ny antony izy rehefa fantatra nisy fotoana izy niarahaba anahy ohatra zao dia tsy nirarahiko. Nefa zaho tsy nahita an'ilay izy kory. Tena tsy tadidiko mihitsy nahita an'izany satria ianao raha mijery ohatra zao na olona manjatony tsy hitanao intsony izy tsy voatery mijery olona iray dia tezitra be tamiko. Misy olona zay ny teny mahitambavaka izy ilay zavatra anankiray zay fa mba amidy dia tsy nahita mpividy an'ilay izy aho dia tezitra tamiko izy. Gaza mpitady client manampy ny ataoko sy mitondra mibavaka fa zany tsy mpivarotra zany dia afaka hidivan'ny olona amin'ny mpanompon'Andriamanitra. Ka za zany no tena anareo fa aza be sara na mpanompon'Andriamanitra mihoatra noho izay fanarahany amin'Andriamanitra fa mandany energie areo fa raha io mpanompon'Andriamanitra miatrika ady. Mpanompon'Andriamanitra ny mpitarika tsy mba matetika tsy mba manana droit hoe hitaraina amin'ny olona tarihan'izany satria maninona pastera mba eto ambavaka ohatra zao dia za zany tena dia za koa mba eto ambavaka mba takalo satria nke reraka be mihitsy tsy afaka manao an'izany. Ok, voaray zay dia tsika ambavaka. Halleloia. Nefa izy ary reraka koa. Misy fotoana ny mpitarika misy zavatra mahazo azy dia raha nareo zao ohatra hoe tratran'ny olana tsisy ninona mihitsy to dia entina bavaka. Fa matetika mpitarika rehefa tratran'ny olana dia tsy tarainany amin'ny olona, tsarain'ny olona izy nanaonao foana paster zany izy. Fa dia maninona loatra rety ny paster iny ny tratran'ny olana ohatry izy tsy milamo. Nefa Joba ary havana mpanompon'Andriamanitra lehibe hatramin'ny vahiatany an-tamponjoatra ny am-paladiana azo azy. Ny tiako tenenareo zany dia lozan'ny bevoka sy ny mampinono amin'ireo andro ireo. Raha mpanompon'Andriamanitra ianao mihaino an'ity mba tsy nijovy koa ny ara-panahinao. Aza ny olona ihany ny tsy nijovony fa mpanjiny ny ara-panahinao. Aza mandany energie amin'ny zavatra tena mivoana fa ndao hiomana daholo tsika rehetrarehetra tsy ihera na tokony fampitatana mihitsy fampitatana. Misy teny iray koa ato anakiroa ihany mantsy no alaiko fa tsy efa lasa ny fotoana. Izy Kristy sandoka sy mpaminany sandoka hitsangana izy aneho famantarana lehibe sy fahagagana any amin'ny andiny efatra amby roapolo tsika izao Matthieu 24:24 zany aneho famantarana lehibe sy fahagagana ary azo atao na dia ny olom-boafidy aza dia ho fitany. Vao ny olom-boafidy ny voafitaka dia tonga dia vita. Tsy problème amin'ny devoly zany mpino amanarivony zany fa mpitarika fotsiny no asiana, mpitarika fotsiny tsindromo fampianaran-diso anankiray dia iny koa no hitarihan'ny mpino. Dia tsy mila miatake olona amanarivony zany ny devoly fa mpitarika fotsiny ny asiany laviny iny laviny daholo izay rehetra tsy voafidy ao anaty. Misy ingary havana tena teneko andalao izy fa io hoe toe-po iomanina sy amboarina ingeo io mahatonga antsika olom-boafidy io hoe Andriamanitra mahita hoe ty olona ty koa izy efa miomana. Ary aloha miomana fa tsy tonga zany zao teneniko anareo androany tokony hoe niasa tany a Paris ka za rehefa makany a Paris dia nano fiakanjoko ary hovaiko tsy mitovy amin'iza miasa aty aminay. Satria za miasa aty aminay aty ampiasananay ambanivohitra aty dia aty tena tsisy mivaky lofiry tsisy ihany. Fa rehefa makany a Paris tsy mba mila manana fiakanjo hafa mihitsy ny antony dia zao any ianao tsy maintsy manao kokoa amin'ny gasy manerana an'izao tontolo izao fakahitany daholo. Fa za tsy te hahita mihitsy misy olona gasy mandalo rahatika any reraka be mihitsy reto hitako tany a Paris fa tena mijery ny paoziny tena reraka eto ambavaka paster rato fa tena niomana ohatry ny fiakanjoko makany a Paris androany tsy nakany a Paris. Halleloia. Azonareo fa za efa ny akanjo tsara ihany mety tsara mihitsy tsy alao ve zany e. Fa tsy azo atao ny fiakanjo tsara ihany fa ny fiakanjo tsara. Izay no tena ilaina.
zany koa ngery avana amin'ny fatokavana fiaviany Jesosy indray Maria le fiaviany indray ny fiaviany tamin'ny voalohany ainy tsy maninoniny raha androany ianao vao maheno toriteny afaka mbola tsy mandray anao io le fiaviany voalohany ny fiaviany voalohany eo amintsika rehetrarehetra samy nisy an'io tamin'ny oviany ianao no nisy fiaviany Jesosy voalohany ny ahy tamin'ny 2007 any nandray an Jesosy ohatran'izao hitanao zao ianao oviana nanomboka nandray an Jesosy voalohany tsy le krismasy io resahako anao io fa le faterahan Jesosy tao am-ponao le tranombo maloto kelinao le fonao maloto ny terahan Jesosy tamin'ny oviany ny ahy tamin'ny 2007 ny anao tsy fantatro iny efa zavatra ray fa eo amin'izay ianao manomboka maninona le teo amin'le fiaviany voalohany a no miomana sahady ianao iny telo mpianatra nampiman'i Jesosy fa hiverina indray izy ho avy indray izy io ny omanana io le teneko anao Amosa 4:12 miomana rery avina eo amin'Andriamanitra ao ary io sisy tena Andriamanitra any amin'ny marika zay zay militsy atao batisa ny fonjena androany a raha mihana ty toriteny ty ianao dia niantozy tamin'ny Pentecoste 2019 halleluia raha mihana ty toriteny ty ianao androany dia mbola miteny aminao any a alaivo miadana sa mikoropaka ary ny akoho aloako raha zany tsy olona taitaitra amin'ny fivavahana ala ny tonga dia aizany anao tivavaka tsika rovinona amin'ny fivadikany ray afaka roa volana dia tsy hita aloako le olona elaela vao manapa-kevitra reny fa rehefa tapa-kevitra ndao ry havana ny tiako lazaina anao zany Matthieu 24 na hanao étude an'io ianao tsy mbola ho azonao atsaina mihitsy hoe roviana tokoa no avy Jesosy mandika an'izany ozy aho mantsana hoe milamina e aza mikoropaka fa mbola tsy te atao batisa ianao tsy maninona alamino fa zao kosa nefa ho avy Jesosy zay miomana ny ataonay alleluia fa zay tsara omana ihany ny vonina ary mila iomanana ny fiaviany Jesosy miomana eo amin'Andriamanitra ao ho avy indray Jesosy ahita azy maso rehetra amin'izany problème any amin'le retereko anao teny amin'ny apokalypsy 7:5 teo hoe hita fahafatesana io fa tsy ahita fahafatesana mihitsy ny andositra azy tsy ange amin'io andeha ataoko amainina hoe tsika so dia venareo misola tena atao zandina be koa hoe za ampy tonga dia za mihitsy ny tonga any an-danitra tsy ohatrana tsy zay ny tiako lazaina zay kosa ny faniriny natao zao fanompoantsika Jesosy dia fanirina anao any an-danitra ny tiako lazaina anao zany zao amin'izany fotoana zany ny olona voavonjy efa tsy atitsony fa reo olona hitady fahafatesan'ireo dia le olona tsy niomana tamin'le fiaviany indray za miteny anao androany omany ny mandrakizay anao omany ny fiavianao fiaviany Jesosy omany ny fiaviany Jesosy fa tena ho avy izy tena ho avy tsy resaka sangisangy fa tena ho avy Jesosy tapitra ny toritentsika halleluia mihina vavarainao ny afatra ny halleluia tiany kantoko a azafady tompoko mialatsy indrindra fa mihevina indray aho iny ny kantoko a raha atao kira teo afaka miantso ary nareo iny moa le etsona mizara fahatsapana halleluia afaka mizara fahatsapana nareo ao anatin'ny 1 minitra na 2 minitra inona ny nakasika anareo inona ny azonareo zaraina halleluia inona no azonareo ambara ao anatin'izay voalaza androan'izay dia andao ary ampandrotsika ny nambavitsika Angelina Rodriguez inona ary no azonao zaraina androany hanao ny fitenenana maheva Angelina mahevy ianao azafady allo
Solana voatra misy tsy mety kely ny fifandraisana. Afaka miteny vera Nambavy Angelina Rodriguez. Andasolana Nambavy Ango andaso zety a mbola tsy maheno anao mihitsy zay. Zay tenena amin'izay ary azafady. Zay zay vao maheno ngambany. Manona ny fiaintanan'i Jesosy Kristy eo amintsika rehetra dia mankasitraka anareo menadako tamin'ny toriteny no tena hoe mampiorona be mihitsy. Zavatra tena nakasika be anazy zany tena hoe ny fiainan'i Jesosy tamin'ny tonga voalohany tsy nampiraika ny olona mihitsy satria tsisy fiomanana mihitsy zany dia na dia ny tompona hôtely tamin'izany raha nanelikelika an'i Jesosy fa dia tranombo nataony tany zany no tanana niterana dia hoe tsy misy problema tsisy olana tamin'izany. Kanefany le fiavitam-pandroany le izy vao manaraka fandoa zany mila fiomanana be dia inona ny fiomanana fa dia tsika zany tena hoe mila manohitra fiainantsika ho anazy narotra rano batisa sy finoana tenin'Andriamanitra araka tele hoe toriana telo misy toriana telo fa tsy mihaino tsy mankatò variana koa be hoe mbola tsy fantatra zany tsisy malala ny andro hoe vian'i Jesosy dia variana dia manofa fanao ratsy filan-dratsy eto amin'ity zao foana fa aoka tena hoe atao ohatra lehibe rapitsona anio alina foana zany tsy Jesosy ny tonga dia mila vonona mandrakarivo mba ho tahaka an'ilay hoe virjy miendritsika amin'izany fotoana zany hoe mpanompotsara sady mahatoky midira amin'ny fifaniny tomponao dia mba ho tanteraka antsika rehetra izay manaraka so fantarana izao zany teny zany dia amen. Dia mankasitraka pastera ho an'i Jesosy voninahitra. Amen. Alleluia. Mankasitraka anao Nambavy Angonirina dia miala siny tamin'ilay tsy fihetezana kely amin'ny feo telo vao nety Andriamanitra manankiray pasoavana amaly fitianao dia mitombo ositra dia mitombo fahasoavana hatrany raha Nambavy Angonirina Rodriguez. Ndao apiditra olona hafa indray ary tsika apiditra ny rahalatojo indray tsika. Alleluia. Izy menadafy foana matetika no eo dia misaotra azy menadasy nareo rehetra mpizara fahatsapana. Fa iny tompo rahalatojo inona ary ny azonao zaraina androany ianao ny fitenenana. Makasitraka pastera na amin'ny fitenenana dia makasitraka anareo mianadata amin'ny toriteny fa mampahery mahakasika indrindra ihany koa tena nampiomana be indray ny fehebin'i Jesosy ry ny elaela antsika tsy nitory fehebin'i Jesosy eny nitory kely foana moa fa tena hoe niompana be tamin'ny fehebin'i Jesosy dia tena nampiverina be indray sady tena hoe nampatonga saina hoe tena efa akaiky marina Jesosy nefa eny foana hoe tonga Jesosy azao amin'izay tena hoe vomay mbola nanamafy tena makasitraka anareo mianadahy. Tena zavatra nakasika anazy tamin'ilay hoe raha fantan'ilay olona nampandroso an'i Jesosy ilay hoe tamin'ny tompotrano ilay izy teraka iny dia ilay hoe tsisy tao amin'ny fandriam-bahiny raha fantany hoe Jesosy io mpanjaka amin'ny mpanjaka tena nampidirina ingana nataony rehetrarehetra fa tsy fantany dia aleny ny kilion tao ihany tao no kolokoloina sy ny sisa. Dia tena mampatsiahy be hoe betsaka nohotr'izany koa amin'izao eny ihany tamin'izany aloha tena tsy fantatra hoe Jesosy fa amin'izao rehefa fantany olona hoe Jesosy fa mbola fa fitaitra mihitsy olona fa dia fataony ihany no kiliony izay mahafinaritra anazy sy ny sisa nefa tena mampalahelo ny fihavanana dia mampisaina izany ilay toriteny dia mankasitraka tsy tena amin'izao taona. Alleluia. Mankasitraka zandry tojo tahiny tompo. Za aloha dia faly be miaraba nihita tamin'ny mity satria androany tsika vao nihitana tamin'ny mity niaraka tamintsika teto dia ny faniriana dia tonga eto indray izy rapitso. Tsika moa eto foana latsinainy hatramin'ny zomata tamin'ny mity dia raha tia hanaraka fandalana ianao dia tonga havasoa dia angatahako aminareo mba isany ohatra n'ilay an'ny akiradio.com tapenao fotsiny zany amin'ny Google anao barre de recherche anao hoe akiradio.radio12345.com dia miaraka aminay andro aman'alina isan'andro ianao maheno ny
fandaharana ka dia tonga soa dia manantena mbola hitanao indray raha-pitso tataminy ity raha mba afaka soratanao kely fotsiny moa izy amin'ny toerana misy anao mba hifankalantsika satria indreo olona hitanao ireo dia efa fantatro daholo ny toerana misy azy dia anao zany zao vao tonga teto androany dia raha azony soratana aiza moa ny toerana misy anao dia faly be zay miaraka aminao tonga soa alleloia zay ary no ela inona moa le hira toerana bavy angatahako mba ho soratany ranabavy Aingoina Rodriguez izy mba nangatahany tany amin'ny voalohany iny inona moa le hira dia ho tedavokato le izy zay hira ataontsika androany amarana antsika ny fotoana alleloia tia France hono izy aiza ho aiza tia France ianao raha tsy mahadiso inona ny ville misy anao inona moa le hira ranabavy Aingoina Rodriguez azafady fitako toy izy ny teny hoe France raha mbola azony ampiana kely hoe France aiza moa misy azy so dia atao ambadika anay ato misy azy alleloia Rodriguez azafady inona moa le hira azafady inona le hira soratanao tary Biarritz tahiny tompo ianao tonga soa dia mahereza foana inona moa le hira tsy tadidiko ny pirasy fa zoko mampionana mamay iny zany izy zany ro mampionana raha tsy tadidinao sao dia misy manana hira hafa ary dia ataontsika safidianana eo inona hira hitanareo mifanaraka amin'izay ankoatra le any satria raha mampionana tsy miteny an'le hira hoe aiza dia Batisa ny marika inona moa izay hira izay afaka manampy anay ve mampionana amin'izay zavatra izay azafady Omano mandrakizay an'ny avo Maranatha Mialatsiny Rodriguez fa tsy hainay le hira izy ary ny tianareo Maranatha ny Victor sy Nina sa Omano mandrakizay an'ny ny avo toky ny avo izy ny tianareo amin'ireo zay andro zay le Maranatha ihany ao ary tsika mifidy kely Maranatha sa Omano mandrakizay zay no hira efa safidianantsika mialatsiny Rodriguez fa tsy haiko le hira nangatahanao ary mifidy kely indray ary raha misy olona 10 miteny eo dia izay tafakatra mihoatra ny 5 notsitsika iny ny voalohany ranabavy mami tojony avo izy faharoa Omano mandrakizay mbola tojony avo koa tsiny amboaramielina ao ary mandeha mivoty rojony avo 3 4 zay vao nisy iray zao ny Maranatha raha mbola miampy ray Maranatha io fa niakatra roa Maranatha mampitaitaina izy zany raha niakatra telo Maranatha mampitaitaina miady baolina efa 5 fa miandry raika iny fahaenina iny Omano mandrakizay zany ialana tsiny amintsika dia izay zany no ataontsika Omano mandrakizay ary mifanaraka tsara amin'le hira kosa aloha le izy tena mifanaraka tsara mihitsy kosa le izy fa izy no ataontsika aorianan'izay dia hivavakantsika hamarina ny fotoana sady hivavaka ho an'ny firenena halleloia ndao ary no finaritra daholo dia misaotra anareo rehetra amin'ny fandraisana anjara amin'ny lafiny rehetra mihitsy tahiny tompo daholo Maga maunina loatra ny zava-mitranga miseho marobe tafahoatra reo olona miantso mivonjeo hitara matahotra mafisao aray sao de ho faty tsy fantany matsy na oelana hoanga tsy maintsy ho tonga ilay taty
unena loatra ny zava-mitrana misy marobe dafa oatra ireo olona miantso hevondreo mitaray matahotra masao arary sao reo faty tsy fantany maty na oelana oaingana de tsy maintsy tonga ilay daty tsy hoe mitsoa e fotoana ny farany zao rehetra izao niomana sy niavena fona tsy maintsy ho tsaray sosy amao fanarovana ihany ny tany misirana mierina ihany mbola tsy tato fanveriko indray homano ny madraisay Naga sumampalalelo marobero misafiriny mavali ilay paradisa tsy vidinany fa tsy rarahina forazafa ny olona miamarany any tenando katena sy miavonambro raha tsy fanay manombo vola sy arena Zao rehetra izao miomana sy miambina foana tsy maintsy ho saray sosy amao fanarovana ihany ny tany miserana mielina ihany mbola tsy tana fa veriko indray homano ny mandrakizay tsy hoe ny fola fotoana Uputinki zauri tizao Yumana sinyambina fona Chuma chucharai shushama Shashama Fadalumana yani nitan Shirana meri na yan Ulachukana fa veri kwichai Umanu ni maja kisai Ulachukana fa veri kufona Sireni sole futura La città fa veri kwichai Umanu ni maja kisai Maja kisai Jesosy malalo ampianary tokoa zay Jesosy anomana ny mandrakizay fa misy tokoa nge Jesosy betsaka ny olona marary vao mitady anao fa am'izao zay salamo zao mihitsy zay ny anomana ny mandrakizay am'izao zay mety zao mihitsy ny ataony anomana ny mandrakizay zay ny fantatray fa tsy maintsy hiady eto zay Jesosy malalo da io zay tsirairay avy reto mba aiomana ao amin'ny mandrakizay fa na zay miala eto na ianao tonga dia mila miomana ny amin'izany zay misaotra Jesosy manala misaotra ny amin'ny teninao misaotra ny amin'ireo mpanomponao zay tonga teto androany voninahitra ho anao avy aminao reo ary dia ianao nilaza hoe zay rehetra avy aminao Andriamanitra dia tsy misy laviko mihitsy dia zay koa eto amin'izao fandarana zao dia hiteny an'izany hoe zay rehetra tonga eto dia tsy misy lavinay mihitsy fa mampaherezina amin'ny anaranao Jesosy mampaherezina amin'ny tenin'Andriamanitra mba ho tonga lasa mpianatra ao misaotra Jesosy dia raha laza saotra sy voninahitra anao hatramin'izay dia mandrakizay da io ny teny izay nafafy voa izay nafafy mba tsisy ho voafafy any amin'ny lalana na eny amin'ny tany marivo ambony vatolampana anaty tsiro vahoaka mba voafafy amin'ny tany lonaka dia ny fonay zany amoa avy zato eny ary hevitsy manam-pataperana oloharano miboboka ety anatinay ho fiainana mandrakizay misy saotra Jesosy malalo halleluia amen ivavatsika ho an'ny firenena
tampandrosikana nampavitsika zoky am ivavaka ao amin'ny firenena anao ny fitenenana ihany Alleluia, misaotra pasteur namin'ny fitenenana kamaiazvezaka maheno zay fa anao ny fitenenana misaotraka indrindra Jesosy. Alleluia. Misaotra Jesosy fotoana rehetra andreo misaotra mbola tafavory zay tsisy tapaka mifandaharana dia tena hoe misaotra Jesosy satria mbola fafina re zany teny zany mamoana hatrany iomana fahatonga havana Jesosy tena misaotra anao mbola fotoana menao ao amin'izao fotoana zao Jesosy mbola hidra tonga tatongotra Jesosy malalo tena hoe dera sakalaza minaromary misaotra anao satria Jesosy malalo proclamenao indray zany teny zany namorazanao anahy mba tena iomana fahatongavanao Jesosy na dia tsy nandray ary Jesosy tsy raha hotely zay tamin'izany fotoana zany nahatongavanao tamin'izany fotoana zany na dia tsy niraharaha ary io dimy adala Jesosy malalo fa rehetra zay Jesosy malalo zay firy tena hoe miomana tena hoe tandrina didinao tena hoe tianao fa Jesosy malalo tehirizo afenao manelatrao Jesosy malalo tsisy voapetipetina itsony rehefa tonga anao raha lanitra fa tena mba hoe hiatrika tsisy atahotra an'izany fahatongavanao zany Jesosy tsisy le hoe hitsoahany fahafatesana Jesosy tsy atahotra an'izany zay Jesosy satria manana anao efa menao teny fikasana zay Jesosy malalo efa tompononay zany Jesosy mikolokoloana manatarivo zany Jesosy malalo tena hoe hoanana fahamasinana ny tsirairay avy tonga any amin'ireo lanitra tsisy na iray ary reto mipitrapitra maso miaritra tontolo maso mikatokadavanao manakariva miazakazaka manao ny asanao tena hoe tsisy hipitrapitra Jesosy amin'izao fahatongavanao zany fa tena hoe raisinao Jesosy afenao mirahatsy rehetra Jesosy malalo tehirizy Jesosy tena hoe teneno foana Jesosy malalo akasika ny tsirairay avy foana Jesosy ny teny zay tafinao tena hitandremana ny tsirairay avy amin'izany iandry fahatongavanao zany mba tena ho anam-pahamasinana ny tsirairay avy Jesosy tsy ho toin'ireo nankahalinanao taloha Jesosy tsy ho toin'ireo mbola minia tsy miraharany zany fahatongavanao zany Jesosy fa ndrehetra zay Jesosy ndrehetra zay nihainao zany teninao Jesosy ndrehetra zay tehirizinao ka napaka nihainao zany teninao zany Jesosy malalo tehirizy Jesosy akasitraka anao ndeny ampolitinao mitondra zany teninao zany androany misaotra Jesosy ankehitriny mbola tonga mbavaka zay ny firenenay ao ihany koa zany firenenay zany Jesosy malalo efa mbola mini Jesosy maro mini tsy mahafantatra anao maro mini mbola miana amin'ny fiainana zao tontolo zao nefa Jesosy dia tena hianjadina fahaorina Jesosy tsy visina tsy fandriam-pahalemana aretina zany mianjady amin'ny firenenay fandraitsay kosa Jesosy malalo indrindra ny ankohonanay tsirairay avy amin'izao andro mikazao zao Jesosy malalo tehiriny Jesosy kasimbo Jesosy mba hiverinao ambalanao fa tena hoe tsisy na dia ray aza motavela amin'izany andro zany tsisy na dia ray aza tratra zany tratradrana zany rehefa zany amin'izany Jesosy fa mba hiomaka misy sekondy isa minitra dia afeno ambany velositra Jesosy ary mamindrako mba tsy manake amin'ifana ireo izay ianjadiriny tsy fandriam-pahalemana ireo izay tsy manam-bola koa Jesosy hitsaboina tena tsy njova izy rehefa Jesosy malalo fa nanakazo toanay misy ny ao anaty mpianakaviana dia makasitraka amin'izay Jesosy malalo fotoana rehetra androany tsy tapaka makasitraka anao ny arovanao connexion makasitraka anao na ny arovana ny tsirairay avy miatra tokoroasy telo satria mangety entinao makasitraka anao ny ampoana ny tsirairay avy tena hoe mbola miredareda amin'ny fitiavana anao makasitraka anao zay Jesosy malalo sara teto amin'izao fotoana zao za fifaliana enina itezany ilay fifaliana ny tokatrano ny tsirairay avy hiatrika toromaso hiatrika tontolo andro tena fitainao dia makasitraka Jesosy malalo voninahitra teo an-tongotra anao mandrakizay alleluia amen. Alleluia mankasitraka indrindranao zokiama tao anatin'ny izay vavaka ho an'ny firenena nafinaritra be zay raha mbola tsongeny amin'irao lanitra Jesosy ka tahiny tofivelana soamatsara tsika dia raha mpizorantsika mihoana misaotra anareo izay rehetra tonga teto ny tanan'Andriamanitra ny amaly fitianareo ary za matoky sy mify fa tsy misy overimaina alleluia izay fotoana laninareo tonga teto androany zay raha mpizorantsika mihoana raha mbola tsongeny amin'irao lanitra Jesosy
dia samita iny tompo ary isika tsirairay avy mahireza daholo Aki radio point radio 12345.com afahanao meno ny onjam-peo Aki radio dia mandeha isaky ny isanandro tsy tapaka mihitsy isaky ny adiny 3 misy toriteny amiray amin'ny 4:70 maraina amiray amin'ny 4:70 alina dia misy toriteny mandeha foana samita iny tomponsika rehetrarehetra mahireza daholo dia tafandriamanitra dia arika tontolo andro mahafinaritra be indrindra rapitso miaraka amin'ny fahasoavan'Andriamanitra amen.